tompona lavitra sy mpanakotosa hanjary ilay mpitoraka an-tamotady nosoratany Heraldo Claude. Ny riotra ihany ny diandrangaka tsy nijanona raha tsy tonga teo amorokady miaro ny tanàna amin'ny fiakaran'ny fahavalo. Nipotra avy tany anaty lobolobo-tany ny vatan-dehilahy vitsivitsy ary nanantona tamin'nympilamihinana an'ilay tovovavy niaraka tamin'ilay lehilahy nitondra azy ampitaka. Izao ianao vao tenao faty amin'izay? Hoy ny tenin-drangah nibitsibitsika teo an-tsofiny anja. Tsy vanina ianao. Efa olo marina zao. Efa misedraiko ny tangenaka velona. Sady nifitifika mafy anja namely te-amaina tiana narabiraby azy. Kiala-pamosavy ty. Hoy ilay io nanenjika azy. Inona rehetra? Aza velatsoa mba tsy afaka ny ainy. Nenty ny tahony tamin'izay ilay tovovavy ka nirifatra fotsiny namakivaky ny tanety be oropotsy. Nahita ny fandosirany kosa reto vatan-dehilahy ka sady nandrantorato lefina no niazakazaka nanao izay tratsy ny hery ny samborana andrazazavavy. Tsy afanirintona firy nefa izy noho ny vodiahatra nanilitsilo namely ny tongony ka nitandritandrina mafy teny am-pandehanana teny any ka vetivety monja dia tratran'ireto mpanenjika. Hoaiza nefa ianao e? Hoy izy rehetra niarany kakakaka. Tsy maintsy azonay ianao anio. Antenda ny ainy anja nandreny feon'izy reto jiolahy efa tao aorianany akaiky tao. Vao nanodina ny lohany hierika izy dia voasingotra ny fandrotrarana ny tongony ka lavo. Taika iarina izy sange efa voadidiny reto olon-dratsy. Ay, lefe. Hoy ny teniny ny radarata. Ka reto plaio. Mpona aminareo aza vonoina. Tsy olonelika. Zany nasahiko ny tsaraina tamin'ny tangena. Dia ahoana? Hoy ny ray tamin'ny zalahy nanarabiraby. Tsy miraraha amin'izany izay ry kiala ratsy ty ah. Iraka nalefan'olona nala ny aiteny izay. Ka reto plaio isany io. Inona nefa ny soa azonareo amin'ny famonoana e? Vola farantsa maro ny tambony raha tianao fantatra e. Alefa ry zalahy! Tonga dia tombony lefina amin'izao ho faty. Tamin'izay indrindra no ny fofofofo mafy avy any ny vato-kilonjy ka rola tamin'izy dimy lahy teo no indray naripany. Nioraka mafy ireo ary nidaboka tsy nahatsiaro saina tao anaty bozaka. Nisy mamela tsika izany e? Hoy ireo sisa teo. Taika mafy nahita ireo namany anankiroa nivalampatra tamin'ny tany. Miarova teninareo ah! Efa nanomboka nandrivodrivotra ny andro tamin'izay. Efa natonga tsikelikely ny hariva. Efa nadiva irentika ny masoandro. Aveloanareo io zazavavy io e? Hoy ny feon-dehilahy tsy fantabeviana nanakoako avy tany anaty ahidava-tany. Olo marina izy fa avelao andeha. Izay mbola mikasanao ratsy azy ihany a. Dia tsy amelako fa dia ho fofoko mandra-patapitsiny eny. Zany mpiaro ny kely sy mibitika. Miaro amin'ny tsirariny. Tao eto aloha kiala-pamosavy io zalahy. Tonga dia tomboy dia andao andoso. Aingana! Tsy voatohiny akory ny teniny dia nipoka mafy nandratra ny andrany sy nanjerany lefina teny an-tanany ny vatona an-tsamitady ka nampiampatra azy tao anaty bozaka maina koa. Nanomboka andrazazavavy ihany nefa ny iray tamin'ny zalahy. Ny sasany sisa tsy voho nanao tongotra katoka. Nivadibadika mafy noho ny tahony anja ka kely foana tsy nitangirian'ny lefo maranitra ny vatany. Dia nisidina avy andray ny vato ka namaky ny firifan'ilay nanindrondefina n'ilay tovovavy teo. Yanja. Hoy miantso manako n'ilay mpamonjy tsy fantatra. Mandeha ianao miverina mody zao dia zao ihany ary aza mandehandeha tsony. Aza manaiky ara-dina amin'iza satria fantatro tsaro zao ny roza aterany. Tompoko lahy io.
hoy anja nandroalika teo ampitoerany teo. Ileva, le olo malalako. Tsy hita popoky sy nanjavonany hatramin'ny omaly toy izao. Efa fantatro hoe aza matahotra ianao. Hoentika any aminareo izay ny alina. Ary aiza ianao izany mba tia lalanao Tsy nisy naman'ilay tovovavy intsony. Ny rivotra nitsoka nampiofaofa ny ravina sisa reny, nampin'ny feonjirery nambomba ny hariva. Nitsangana avy teo amin'ny toerana nandoliany anja, mierikeriky izy. Tampitanety aniriny ny aidava sy ny hazo madinika no tazany masony. Nitompo tampoka teny amin'ireo fadaha voatoraky ny vatokolonjo ny fijeriny ka nioraka indray mandeha izy noho ny taony vao nanao tsope namakivaky ny vohitra ny azon'ny tanàna. Vao nidify izy dia iny alidelahy iray manifinify nitondra ny antsamitady teny amin'ny tanany havanana. Kitapo ahatra ny teny antsorony, mbola nisy vatokolonjy tapatapany. Nojereny tsirairay izy efa daha voatoraka teo ka tsy palony fa nikofokofoka saika iarina le iray tsy dia vomafy loatra. Aiza nasilisiny an'leva? Hoy ny feony nibetroka nakavatokaranana tamin'ny tanany vita ao anaty kitapo ahatra ary nametraka izany teo amin'ny ivon'ny antsamitady. Na zao aingana raha mbola teo velona anaha? Tsy an'lany ny antsamitadiko. Oka re tompoko lao, mifona aminao, mandady tombo samatana. Oka re tompoko lao. La zao aingana azy izay misy an'leva aingana. Sady namelively ny fiadiana teny amin'ny vonin-kamelona eny anontaniana raha lehilahy somary nakabahana ny ataka lavidavitra. Oka re tompoko lao. Hoy le lehilahy ny babababa sy ny toloko mafy. Ary andava-batory izy. Sady notondroiny ny toerana misy an'ilay tovolahy ny babony salany io maliny iny. Any izy nasainy lehibe naniraka anay ho idiana sy fatorana. Iza ny lehibe naniraka anareo amon'olona tsy meloka toy izao ka? Tsy fantatro tompoko lao. Nitambazam-bola fotsiny zahay. Nitarehan'ilay mpamony tsy tanay akory. Afatra fotsiny ane no azonay Iza raha mpitondra afatra makany aminareo Ray ny seva tompoko lahy. Niodina moramora tamin'izay le mpitoraka amin'ny antsamitady ary tsy ela dia nidify tsy tazana intsony. Ny andro efa maizimaizina raha teo. Nikiriko tany hoany nameny ny ambanivohitra ny angely. Niato tamin'ny fidrididriny ny jorery nameny ny ravikazo. Mbola tsy tafavoaka ny vavazo ihany leva. Ny fatotra nangeza ny tanana mantongony tsy nisy novana kely azy. Ny tampiko teo anilan'ny vato be iray teo ampototry ny vavalosika sisa efitra tonga tao an'eritreriny. Efa dilany indray mamasabarina tongavan'ny aizina vao injahy reny leva tsara avy tao amin'ny toerana ny afenany ny rodorodon'olona maromaro. Tena mahalina piaro tsy hita masika ala-mpamosavy iny Tsy hita fiaviana ny feon'le nandripaka ny zalasaika amono azy. Tsy miseho vatana koa le izy fa dia feon-dehilahy fotsiny. Marina tsy mampatahotra ihany. Hoy ny akopeo reny leva tany ivelan'ny tany. Tsy mamela mahazo mihitsy ny tora-baton'ny olo tsy fantatra fa zay voany dia tsy miarina intsony. Ka izy ary nefa olo tsy fantatra io Ka aiza moa no alalana azy tompoko lahy. Zany izy tsy hita vatan'izany fa feo fotsiny ko. Tsy maintsy olona malala tsara ny kiala tsy vanina nefa izany mpanavitra azy zany. Nefa dia tsy fantatra ary tsy azona iveriko mihitsy tompoko lahy. Ka sao dia lehilahy antitra iny azy. Ikakirakonka ve? Hoy ilay namaly ny ome. Ka ny tena ny aza re tompoko tsy zakany fa mila tena izy rehefa mandeha ka dia havitan'izany izy. Tsy izy mihitsy kiala kely iny mihitsy ny manana ody mahery miaro azy. Tena misy zavatra tsy fantatra miaro ny tenany mihitsy Asa tokoa le rehetra. Fa ileva no amaratsika an'io Zay miaraka amin'ny ambolambo dia ambolambo. Le io mantsy mba hampiaroaro an'iny zazavavy iny. Raha maty io, moramora foana amintsika ny amono an'iny mpamosavy iny. Asa izay na mbola velona ihany na matatoka ary lahy iny. Na ny vonina anaovanay azy moaly ihany aza efa tsy ho tantiny enka. Mbola nampiny antsika mamanala nandritry ny alina sy ny anoananako. Na mbola velona aza ngambo le iny ato efa kely dia kely ny enka. Ataovy tana maro aho ny fanakisahana nyity vato manoana ny vavazo ity Ainganareo, tsy tokony lasilasy sika fa sao dia misy masika atseo Sitaina aingany leva dia akodidiana mparantsana. Mampitaintaina ihany mantsy ny resaky lisany teo momba n'izany olona tsy fantatra namonjy any kiala kely iny izany. Ainganareo
miara-manosika. Vetivety monja dia voataka avy teo amin'ny vavan'ilay lavabato ny vadibe nanampina ny fidirana. Areto ny avim-bozaka atao fa nilotsolovana ny ato anaty lavabato ato fa maizina be. Nirehitra ny afim-bozaka ary niditra ny zoy izy rehetra. Izany no noararotin'ny leva ivoanaingana. Nikisaka sy nikodidi izy mandrapa-tafavoany avy tao ka tafavoaka ihany ny farany. Tamin'izay indrindra no tazany ny alidelahy iray nanatona azy ary nanakantsana tamin'ny antsy ny tadina miny tanany amantongony. Ny anahana foana teo tsy naloham-peo leva. Ny fatotra name ny vavany no novonjeny novahanaingana. Mandananao, vonjeny vadinao fa miandranao any an-trano izy. Hoy ilay aloka nakamora. Anjarako ny sisa miala eo aingana ianao sao dia ho azon-dozo indray Anampy anao tompoko lahy. Tsiry leva, anjarako ny manafainy olon-dratsy be fialoana toy itony. Tony ny tena fanitso be ka mendrika ny aringana mba ampilamimantany e. Mandehana ianao mandidy anao Saika tsy tafatsanga ny leva. Mbola voly sy savolaina daholo ny ratsambatany ka ela vao niverina tamin'ny laoniny. Izy lanaky ny anoanana raha teo. Iny izy nikotrifatrifa, nikolepadepaka, nitaritary tongotra nanalavitra ilay toerana. Voalasa kelikely fotsiny izy dia velona ny antsoantson'ireo jiolahy tao anaty lavabato nikaroka izay nalehan'ilay tovolahy. Tsy ela dia nanitsy andeha hivoaka ny zoy ny sasany taminy. Mbola tsy tafavoaka akory nefa dia efa voatsena ny vatona tsamitady ka be ny voatoraka tsy afa-nandositra akory fa tavela teo am-bava zoy. Loso ty ilay rehetra. Hoy ny antsoantsony sasany nahita ireo namany daboka teo am-pivoahana ny lavabato. Nisy namelony namantsika. Tsy maintsy lelevan-dozy iny ngamba. Hoy ilay to lehibe mpitarika azy rehetra. Andao aingana atao izay tafavoahana ato dia hitadiavana an'ilay tsy vanina. Andao sika e. Tsy napoizin'ireo jiolahy nefa ny zavan-tranga. Vao nipotra teo am-bava-lozoka ary zalahy dia voatora-bato tsirairay ka vitsy dia vitsy sisa afa-nandositra. Anisan'ireny ilay lehibe mpitarika ny herisetra sy ny famonoan'olo tsy manan-tsiny. Natosika ilay aloka namonjy an'ny leva hifatratra tao anaty lavabato daholo ireo lehilahy maromaro nidaboka teo ary natosiny ny vatobe anampina ny vavazoy. Be ireo lehilahy tsy natsiaro tena tavela tao. Ny azakazaka nanenjika ireo afa-nandositra tamin'izay ilay aloka saingy namely ny aizipito tsy nahita mitsinjo. Nidiny anja ny trano no nivantany voatonga tao an-trano izy. Akory ny atairany nahita ny tao anefitra nikorontana ambony ambany. Ikiakarakonka tsy hita koa izay nalehany. Vao mainka ny tombo fatratra ny tebitebiny. Ny afo tao am-patana no narehany. Sofa mbola nisy otrik'afo kely tsy levina tao anaty lavenina. Mbola nisy ambiny mahamasana andro ihany ny ratsakazo fanao kitay sy ny tainombo maina fitaina. Mbola mahamasabary ny fararano tao an-tsiny be tany. Nitorovoka fotsiny teo amoron'ny afo toy ny olona lasam-boroa izy avy eo namerimberina tao an-tsainy izay nitranga tamin'iny ariva iny ary niahiahy mafy amin'izay mety ho nanjoany kiakirakonka. Ny dombaravarana nampiontana mafy ny fony no namerina ny eritririny. Anja, kiaka, voay ahy. Hoy ny feon'ny leva kendakenda tao anatrano. Ny fijeriny indratrindratra. Anja. Taitra mafy raha zazavavy nandreny feon'ny leva tao antokonana. Niakatra ny rany, nitepitepo mafy ny fony, sady ny aotraotra noho ny tahotra izy no namindra mora nanatona ny varavarana. Somary ny andriandry kely izy vao namotrano. Akory ny atairany sy ny afaliana hita le olotiny. Leva! Hoy ny antsoantsony tamin'ny ranomaso ny antoraka teny an-tratrana. Fataiza foana ianao? Izany afaliko. Nikaikaika fatratra kosa leva. Naharary azy daholo ny tenany. Zararaha tafiditra ny varavarana izy roa dia nidaboka ny valampatra teo ambony tsihy leva. Ny oraka indray anja nahita azy saika safitra sy nalemilemy.
Tsy ravina izy nahita ny olon-tiany ny osombovoka sy rotodrotom-pitafiana. Ny ratra sy ny fery nampiany mangana sy ny vontona men'ny tenany tsy lazaina tsony. Fa naninona re ianao Levo? Hoy izy avy eo nanao an-dranomaso. Marina tsy fendratra ny tenanao manontolo. Fa inona no nahazo anao tany e? Miorano kely ary anja. Hoy ny feon'ilay tovolahy toy ny bitsibitsika. Lanaka tanteraka ny vatako. Torovana mafy ahy. Sara aza fa tonga taty. Mangatsika avokoa zany. Fa naninona ianao e? Inona no nanjoanao tany? Sady nitsangana nakarano osotony leva tamin'ny zinga voatavy anja no nitofendrofendro ery. Saika maty ary anja. Etsy ary loha renika ianao e. Nanarina ny leva razazavavy ary nanampy azy ho tonga teo amorom-patana hitanafo. Izay vao nahazo aina kely leva natoky anja teny ambavany ny zinga voatavo. Naka izy tsaky. Hoy izy avy eo nampirenireny ny masony eran'ny efitra. Nampinonina ihany ianao ankeo? Tsy fantatro izay nalehany leva. Nivoaka nitondra ny siny voatavy saika akarana izy dia mbola tsy niverina mandrakizao. Tsy afeniko anao fa miahiahy mafy mihitsy amin'izay mety ho niatra aminy any. Fa izany ry anja. Aza hitako ka maninona any koa izy marina. Mafy izay nahazo azy sombonakio. Fa naninona re ianao e? Tantara ho amiko izay nanjoanao e. Ndraso fa mbola misy ampitsonjo sy vomanga masaka tsy lanay mianaka amikeo atao anatin'ity vilany ity. Mihinana aloha mandra-pamasaka ny vary. Nisy olony ratsy nakakeriny aho ilay maleriviny ry anja. Mety ny tany mikizokizo dia nanaparan'izy rehetra ny herin'ny tany. Ary noho ny avy eo ny fatorany sy ny dimy tao anaty lavabato. Fa nampinonina ihany ve no androany ry anja? Nampinomina tokoa ary leva ary afaka soma tsara fa tsy resy tangena. Rapaina sombonaiky fa men'Andriamanitra nitsiny. Hoy leva nitsika fatratra sy miranendrika nandray ny tanan'ilay tovovavy sady nanoana azy. Misaotra indrindra ary leva. Okaloha ianao akako lamba isoloana ka. Manarano koa avy eo isasanao. Anja. Araiza ihany tsaky. Hoy leva noho ny avy nihinana saonjo sy vomanga. Andeha hitady azy aka. Tamin'izay indrindra no nandreny feo an'ny lehilahy antitra ny resaka tamin'olo-kafa izy roa. Tena feon'ny tsaky izany ry anja. Ary iza daholo ary izany miaraka amin'izany. No voaindra koa ka ny varavarana ary niditra izy niaraka tamin'ny mpanozon-doha sy ny vaditany ary ny andrembaventy. Akory ny atairany sy ny hafaliana hitanjafy keliny nametraka haingana ny sy ny teny aminy. Leva? Hoy izy ny an-tamin'ny mpifaliana. Fa taiza foana raha io e? Fa inona daholo ny ndratra sy mangamangana eny amin'ny tenany larenika inona reny? Tena vomafy ary kaky. Efa maty atak'izay raha tsy nisy an'ilay mpanavitra tsy fantatrendrika nanala tao ambany vahoan'ireo olon-dratsy nakakeriny ao malerifa. Hitako ihany na ny zafakeliko toboko lahisany io. Hoy Kiakirakonka mirany ery nanompon'ny maso ny teny amin'ireto olo manan-kaja telo lahy. Ke misaotra nareo indrindra izahay tompoko lahisany. Nareo no hitsidika ny vavahana tompoko ka nampiseho tamin'ny olon-drehetra fa olo marina ny vadiko. Misaotra era-po-era-tsaina. Izay tokony nataonay hanavotana ny havantsika ireny no nataonay ry tovolahy. Hoy ny vaditany ny tsiky tsy ravo. Sady izany tompoko lahisany. Nanaiky tamin'ny fihetsiky ny lohany fotsiny izy roa lahy sady mba nome koa. Mandrosoa zatanareo e. Mandrosoatra varapatana tompoko lahisany. Hoy Kiaky nampandroso reto vahiny telo lahy. Tovavy indresaky fotsiny zato fikako. Ampidinao tsy mibe ny rano ndraiky izy dia eto makaty varapatana ny tavin-jiro ah. Ho avy rery Kiaky io. Hoy anja ny koropa-kery nitady ny jiro jabora ary nandrehatriny tamin'ny afokitay avy tao am-patana. Andry? Ary taony korotana ambony ambany ny entanato izany janja. Fa nisy inona tato e? Hoy Kiaky gaga minamenatra ireto vahiny tonga hariva no nibita ao avarapatana ny jiro nanazava ny efitra. Fa inona anaka no nitsanga tato ah? Tsy fantatro rery Kiaky ah. Hoy razazavavy ny fendrofendro. Nivoaka kely tany ivelan'ny tany saika hitady anao any mety hoe nisy niditra tato. Vao tafaverina avy tany dia trano korotana toy izao ny vataniko.
lozy zany anaka. Hoy kaky mihinan'ny asorana nandamina izay tandrify ny tanany sy nametraka ny akalakely teny amin'ny fitoerana isan'andro. Mipetrapetra re tompoko laisana io. Tsy hita fa dia nikorotana be ihany ny ato zaniko. Ny fampijery reto vahiny somary nifanilakilaka kely teo vao samy namonjy nakatoerana teny ambony akalana. Fa taizanao e? Hoy kaky sorina mafy ny teny maheran'ilay tovavy. Efa nanafatrafatranao mafy aho tsy handaony trano karery kaky eo. Hoy razazavavy lasa-dranomaso. Mifona aminao aho fa tsy nampoisiko e. Tsy ajanonelako izay kaka. Hoy rahatrea mampanozon-doha nanapaka ny fifamaliana izy mianaka. Ny andro ty efa rivariva ihany e. Izay moa mbola lavilavim-pidina ihany koa ka dia ataonay ajo magnankirija vola ka ny voamasiny tonga dia posiriny. Akareo vola farantsany fanarahana any keo izay tompoko. Fa vita iny ny fanarahana, velona soamantsary kalakely. Nitsangana avy teo amin'ny akalana ny toerany kaky ary nihodina nakany amin'ny zoron-trano avaratra. Nasinda ny tsika akory ny atairany nanangatorana. Dray rehetra kaky amin'indringiniko. Harina tsy nisy nakatato ny vola farantsa tahiriko tao anatin'ny taona mavo. Lozina indray rehetra ireo olona dray rehetra tompoko laisana io. Onga be ny babababa eran'ny trano. Very nisy nangalatra daholo ny volako tompoko lahy tena loso ty. Ihany sa noho nataonao ihany nahatonga an'izao. Sy mba manaiky an'izao kosa aloha fa dia milaza aminao Ahoana ho ery kaky? Very hoe ny volanao? Very noho ny adananao e. Hoy ny feo an'nga be ny gogogona nao ranomaso avozina eran'ny trano. Tsy mila nitoeranao eto tsony amin'ny nomboko izao anaka. Be loatra ny tsy fitandremanao. Efa nanafatrafatranao aho talohan'ny nandehanako. Dia ahoana izany izy telo mianaka? Izay aloha kaky dia tsy manaiky ny ala amin'izao Hoy ny andrem-bavety loditra dia loditra. Tsy mahalala izay adinareo mianaka sy izay mpangalatra any izay fa ny vola ny fanarana taminao ihany fantatray. Tena mitondra vitan-dratsy mihitsy kavekely io ka. Hoy kaky sady mitomany sy ny sefosefony atezerana. Tsy mila nipetraka eto tsony manomboka izao. Aiza nataonao ny volako e? Aiza? So dia mba tsy mety kosa izany ry dadabe Hoy leva tafatsangana nanatona azy rehetra tao avaram-patana. Manginona e? Hoy kaky ny trevona mafy. Mandianina raha naraka azy koa, mandianina. Efa hita izao fa olon-dratsy ka mbola arovan'lahy eo ihany Dia ahoana ny volanay ry kaka? Hoy indray ny mpanozon-doha ny vandravandra. Mangataka andro tapa-bolanareo izy telo mianaka andao avokazy io. Tsy maintsy voalohako ny volanareo na ivarotako ny tanin-drazako azy. Aza tsy indrindra re tompoko laisana fa sendra izay zaza-dala tsy misy fieritreretanao. Hoy kaky niondrika nanaraka reto vahiny avy tatoriana. Lasa ary izay fa velominareo Hoy ny andrem-baventy niefonefona. Tandremo ara kaky so tsy volanao amin'ny tapa-bolanandroany ny anjaranay fa dia tsy anaiko izay fa ampiakarina ny amin'indray aman-draka ny raha. Mahazo matoky renareo tompoko laisana io. Ary ianao ry anja ahorono ny entanao dia mandehany ianao mandeha. Mampitombo ny fahoriana sy leva fotsiny ny fipetrahanao eto karery kaky eo. Aza tonoto izao ary tsy fidy ny angy raha mba fantatrao mantsy nanjo any hariva teo. Tsy mila kabary aminao tsony ary kalakely ty Hoy kaky anan'ny aromotana tanteraka. Milanao tsony izay Lasa izay kaky Hoy reto vahiny nivoaka ny trano to tsy te hanisy eritreritra kely akory ny ady tao an-trano. Kare. Hoy leva namihana ny olon-tiny. Mifona ho any anja aminao fantatro fa tsy anja ny nakana nangalatra ny volanao. Aza rovan'lahy io izy letsy izy ireo ihany ny tato an-trano tato modininy laozana ny tranoko mba hidiran'ny mpangalatra. Samy nina aminao nefa ary dadabe fa tsy nanao an'izany Hoy anja ny goigoika an-dranomaso. Marina fa diso nandeha nivoaka tany. Raha mba fantatrao mantsy fa ny fitiavako any leva nahatonga an'izany ary saika namoizako ny aiko. Ihany raha tsy vitana tokoa satria tafita voarendrika. Dadabe mingavy ianao Hoy leva nandohalika teo anoloan'le raibeny. Kare mba tsy hampiarinao ny teninao tsika ange sisa no hany mba havany anjy Efa olona afaka madio anatrehan'ny olon-drehetra izy zao ty fidio izay tiana na izy raha naraka azy alahy dia mandehana ary matesany amin'izay hahafaty anareo any samy tsy fokona ianao na izy ry kaka. Hoy leva ny talao tamin'ny tomany.
Okary ry Tsaky. Okary apirina nenta-kely koa izy mianako. Hoy Anja nirintona tamin'ny ranomaso. Okary efa mampitombo ny fahorinareo fotsiny. Isaorako be dia be ireo soabe nataonareo tamiko. Tsy ho adinoko mandra-pahafatiko se nataonareo mianaka. Iezaka ary ataoko sy hanerana ny volanareo veririkaka. Manantena tsy misy ny sarotra fa ny mamongola foana ry kalakely ty a. Tsy manantena izay avy aminao akory ahy. Mandehana amboary ny entana dia mandehana ho aho. Dadabe, dia tena tsy misy azo ifonana tsony ve? Tsy misy only ty e. Hoy Tsaky simpotra. Rehefa izay no izy dia izay. Raha izany ara dia oka hanaraka azy. Tsiry leva. Hoy Anja ny faditrahatra niatatra ny antsampy teny amin'ilay tovolahy. Aza ilozanao Kiaky. Izany diso. Okizany andeha. Tsy manome tiany azy velively aho amin'ny fanapahan-keviny. Mijanona raha tena tsy ahy ianao. Tsiry Anja, anaraka anao aho. Tsy mahafoha anao tsony ary vonona ny ara-maty aminao raha ilainy izany. Mandehany e. Tsy miazona ny lahy e. Hoy Tsaky nifikefidoy. Efa vitana teo koa ny adidiko amin'ny lahy. Tsy nahalehibe olona ny tiany ratsy aho. Zao ve no mba valo-babena sy setry ny fitesana nataoko amin'ny lahy? Dadabe, samy tsy misy fokona hianja na ianao. Ny antony anarahako ny anja dia noho izy manam-pahavalo maro loatra. Raha mandeha irery ihany izy dia aoka ho fantatsika fa fahafatesana ny dikany. Tsy maintsy ho fatin'ireo olo tsy tia azy sy efa nifofony aina hatramin'izay izy. Izay no tena atahorako mafy fa tsy afianiko aminao. Tsy nahaposiko ianao antom-panahy be fitiavan-janaka ary tiako no avitan'izao. Tsiry leva, na tiana aza ny zanaka na mamitoninina aza rehefa manaiky tranon'olona le ty akifika ihany a. Tsy nisy fanafantsony ny fihavanan'izy telo mianaka tamin'ny alina iny. Ny samy mbola nentin'ny fony sen-doatra sy mbola nangotraka ka samy tsy nisy nanaiky ho resy ambavany, indrindra Kiaky sy leva. Nandeha niala anambohimarina iny alina iny ihany Anja sy leva. Entan-kely zarara nisy eran'ny miarokely mba hany anjara fananan'izy roa tamin'ny entana tao an-trano. Dia aiza no ale? Hoy leva noho ny lasa kelikely. Efa nahita fialofana tokony hitoerana ka ianao? Tsy mahalala ary leva. Indroana dia nandeha saingy tsy fantatra akory izay aliako naiza naiza. Hoy ny valiny tamin'ny teo malahelo. Ka tsy aleo manezaka mamonjy ery amoronala raha izany. Misy trano kely somary efa simbasimba izay mantsy ao ry Anja. Zaho sy Tsaky ihany koa no nanamboatra azo fakana aina rehefa sendra mihaza vorona any analany izay mianaka taloha. Sady efa misy toko fandrahokanina no misy voro-tsimba azo andrina sy hipetrahana ihany koa. Le trano kely natorina ho atamitsika le nitsangatsangan'Andriamandery. Indrindra. Karaha sendra makenika ka mahita tsika eny soroahany indray tsika. Izay toerany elofana ny alina no tsy maintsy tadiavina ry Anja. Be mpankahaly tsika. Be koa ny biby tia masika amin'ny alina toy izao. Tsy mety mandany ny alina mivenjivenjena ty akalamanjana ty fotsiny fa mety ahitana tambo. Anao ngamb'izany ry leva. Ho aho kosa tsy matahotra hisedra n'izany rehetra voalazanao teo izany intsony aho. Na ireo mpankahala izany na ireo bibidia sy loza hafa rehetra mety hatramiko. Tsy misy antony amiko intsony raha ny fiainana e. Raha tsy vitana loatra aho. Inona moa no tokony mbola avelomako? Anelingelina sy anembatsembana ny mpiarabelona fotsiny. Tsiry Anja. Diso ianao. Tena diso tanteraka izany fieritreretanao izany. Tenin'olona mamofo izany ambaranao amiko izany. Ady ny fiainana raha havako a. Tsy maintsy miady tsika. Tsy fanao ny resy tsy miady. Sady mbola eto koa manda hiaro anao amin'ny fahavalo. Sa tsy tia atsoniko ianao ka mitady fahafatesana mba hampijaliana? Sanatria izany leva. Raha mba fantatrao tokoa mantsy ny ataopoko ato. Hoy ilay zazavavy nanomboka ny fendrofendro indray. Raha mba azonao an-tsaina ny ahako sy ny tepitepo mafy nameno ny tenako tamin'iny tsy niverenanao ali. Mbola ny fitiavana anao koa ny saika namoizako ny aiko foany arivariva teo. Izany tsy nahitako akory ny nahavaka indrano ka nangalara ny olon-drano tsy nivolan'ny kakirakonka. Nefa dia tia amiko ihany ny anjera ny fahadosoana rehetra. Efa raha tamin'izao fandroahana izao
Fa inona no miseho ny hariva teo izany ry anja? Tsy namaly anja noho ny ranomasobe narantsifosifo mafy nanakana ny tena saika ambarany. Nanankina ny lohany teny Antsorokileva izy ary nanala ny lohany teny ampandehanana teny. Okizay sombona keo. Hoy ny feon'ny leva, nanambitamby nandambolambo ny volondohan'ilay olon-tiny sady namafa ny ranomaso nameno ny tavany tamin'ny felan-tanany. Okizay izany havako izany tokony omeko anao fa tsy saraka tsontsika ary hiaro anao izay farahero koa. Tena mahatsiaro reraka mafy azany ry anja. Reko manahitaina be daholo ireo fery mameno ny tenako. Ka inona ary no atao e? Hialajanona kely tsika? Andao ary tsika ry halavizana kely aloha e. Oka hitady toerana azo antoka aloha sady tonoana sady koa azany. Za koa toraka izany ry leva. Sady rera-batana ny refina koa. Tiatsika tsy ninambary koa ny tena lozako. Napetraka fotsiny teo ambody fatana ny vilany fa tsy loharina tsony ny vary tao anatiny. Nampalahelo aloatra ny teny maherina toy ny kiakarakoka tamintsika ry anja. Indrindra taminao. Izany no antony tsy nikasehako izay tao ambolany. So lazay indray fa tsy manana azon-damosina ka mbola mitambo izay aniko anina aminy. Nahaletra tanteraka ireny teny tabintsika teo ireny. Ianao aza moa malahelo ry levako. Maika fa za izay tena nanjerany atezerana sy ny fandroahana tsy misy atakandro. Latsalata sy ny fanevaivana amin'izany tsy lazaina intsony. Toy ireny tovovavy efa tsy misy antony sy tsy manana ny ajany ireny intsony. Toy ny fakifakin'olona ny fiheviny ahy. Na ny teny tamiko ny tsy maintsy hinanako anina azy izy tsy nihinana. Tena tsy ho nahatelona no ny alaheloko ka. Dia inona no atao rehefa avy eo? Tsika tsy mitondra vadikely azitsika hohanina ny hoalina akory? Mitondra ihany aka. Hoy ilay tovolahy tsy makasarotra. Nasiako mangazo manta ihany koa aty amin'ity kitapo Antsoroko ity. Tsika tony tsara rehefa avy eo. Leva, andao ety anaty vatsy tsika no akainy. Eo mba takotakon-drivotra raha teo. Mety izay ka. Tonga dia mifakoko kitay sy bozaka maina ianao dia ny ety an-dalana ety tsika. Niarany zotra mora ny dian'izy roa. Matetika no nijanonjanona teny an-dalana teny nitsimpona rantsakazo sy nandroka bozaka sy tainombo maina. Na dia efa hotsinana ny volana tamin'izay ka mba hanazavazava ratsy ny alina na dia tsy hamantaran'olona azy. Mba tazatazana kely ihany ny lalakely ny diavon'ny tongotra sy ny tapitanety ary ny voary nandondona sy nanaloka nameno ny tontolo ka moramora tamin'izy roa ny namantatra ny toerana nalehany. Tsy nanano sarotra koa ny fakana ny kitay ataina hitonoana ny mangahazo. Nakatoerana teo anivon'ny vato lehibe maromaro nipetrapotsiny tao anaty ahitra izy roa. Nitady toerana madiodio sy malaladalaka azo ampiretana afo ary samy mitombona nitorofoka nanao izay nahavelona ny afo kitay. Namelo mafy koa ny atsika ka ngolongolo sy nikatokatroka mihitsy ny findrazazavavy. Ileva nivevy mafy somary nangovongovitra. Tsy ela dia niredareda ny afon'izy roa. Ataovy be toka ihany ry leva. Hoy anja nanantanina ny tanany teo amin'ny hafanan'ny morom-patana. Izao mba sady misy amindrona no misy tonoana mangazo hohanina aloha. Tsy namaly leva. Ny lohany fotsiny no nahetsiny kely ho mari-panekena. Natsofony tao am-pantana ny ratsakazo sy ny tainombo maina. Notsoahany avy tao anaty kitapo ahitra ny tapa-mangahazo maromaro tsy mbola voavofy ary nataony terihany tsisy patana. Avadibady ihany so mairy anja. Hoy izy nanompo ny maso ny teny amin'ny badiny vao niandrandra ny tazana ny lanitra. Nijery ny kintana alikisa teny amin'ny habakabaka. Mahafinaritra ny fialotralotra ny kintana ry anja. Banjino nge ny lanitra. Dray tokoa reto izy ry leva. Hoy anja somary ny sento kely. Tadidiko fony mbola zazo izay ry leva. Rehefa milalao eny alatrano amin'ny hariva madiva ho alina ka mamono kintana sy manao kibokaboka. Hafalena tsy misy toy izany mandrapody. Efa lasa tokoa mantsy izany. Hafa ihany ny tamin'ny andro fahazazo. Eny ry anja. Hoy leva lasalamborona namerina ny fahiny. Tena afaka tokoa. Fahono ahoana izay? Be ny milaza fa
ny vanim-potoana tsara indrindra eo amin'ny fiainan'olombelona hono dia ny atanyrana. Ahoana ny fihevitrony amin'izany? Asa rery leva, iza moa no mahita izay mbola ho avoaka ny ampitso. Tanora tokoa zao nefa toa fiaina anaty zarizary lava izao no mba ny ainako. Henjikensika sy ala volo. Tsy mba nisy na dia hoe filaminantsaina kely akory aza fa rotoroto lava sy ady tsy misy farany. Ary ny fitiavana ry anja, tsy mbola ny ainana koa ve na dia hirikasambarana kely monja azy hatramin'izay? Za nefa tsoriko aminao fa mahatsapa fahasambarana vava. Tsy haiko ambara hatramin'izay ny fankatiavantsika izay. Ary ny fitiavana hono ny tena manjaka sy mameno ny foamam-panahy ary ahitana ny mamindrindra rehefa eo amin'ny andron'ny atanyrana toy ny antsika izao. Sambatra ry leva manana anao raha tsy teo ianao efa ela angamba ny nandao an'ity tany ity. Hitanao amin'izany ny ravako fa mampisy fanantenana ny fitiavana, fanantenana fahavelomana. Mbola ho avy ny andro ampiverina filaminana tanteraka eo amin'ny fiainantsika ry anja. Tsisy hanentsika antsika intsony. Ho tonga amin'izay ny tena fahafahana sy fiadanana eo anivon'ny mpiara-monina. Endra nery leva. Hoy anja nanan-kany loha anteny amin'ilay olon-tiny. Ho azay, variana koa ny tsika izany e. Hoy leva taitra raha ny tsipalotra teny amin'ireo tony mangahazo tao am-pantana ny masony. Marina tsy maikila ny anina. Sady nandray ratsakazo aingana izy ny sikotra ny mangahazo avy tao anaty afo. Noporetiny tamin'ny rantsan-tanana izay nalainy avy tao anaty fatana ka niparasaka fotsibolosika ery ny nofo mangahazo. Manitra dia manitra izany a. Sady malemy no miparasatrasaka ery. Ao ry anja, ao mihinana aloha e. Ampitsika tsara ireo ka. Ano, mahery izy ianao. Noraisindrazazavavy ny tony mangahazo natolotry leva azy ary ravo ery ny endriny teo am-pihinanana. Tsara sady mamy kosa izany ry leva. Hoy anja nakafiny ihany kotrany. Rehefa vokotsika dia manondia antsika indray mandra-pahatonga eny amoron'ny ala. Efa afaka tsara koa izany ny avizanako. Masoko fotsiny tao mandirifiry ty atory. Sady nanoka ilay tovolahy ka vetivety foana teo dia toa namindra andra-zazavavy. Ny fampitompo ny mason'izy roa dia miarantsika. Efa mba henonao tokoa moa ry anja. Ny inona ry leva? Hoe rehefa manoka toy izany ny tena raha sendra mandeha rery na mitoetra rery amin'ny toerana mangina dia maninona? Hoy anja liana nanapaka ny teniny. Dia tokony mba herikerika ihany koa fa mety misy olona eny akaikikaiky ny teny eny. Izany ve dia mba marina? Asa aloha izany ny filazan'ny olona. I dadabe mihitsy moa ny lazan'izany tamiko. Ay ve? Fantao amin'izay tsika no ny dia. Efa tonga teny mamanton'alina ka mampatahotra ka. Sao mifanena amin'ny olon-dratsy any an-dalana any? Tsy mbola misy tokony ho indray mamasa-bary izao ny lalana? Latsaka kely fotsiny kosa angamba e. Indro mamasa-patsy eo eo. Amin'izay tsy tapin-tanety akory no diavina fa dia loha asa mangina. Andao ary tsika. Hoy leva nitsangana, nanoka indray sady niezaka nanintsitra ny sandriny roa. Novonona ny afo dia nanainga indray izy roa. Leva, mba tantarao ato koa ny tena nanjoanao tany amin'izany lava-bato nezonan'ny olo tsy fantatranao mahaly alina izany hoe? Ohatsay,
Tena tsy tao andohako tokoa. Inona no tsy tao an-tsainao e? Le olo tsy fantatra nanavitra antsika ny ray alina avy tany amin'ny mpanozondro iny mbola avitra ny aiko maly ry anja. Be ireo olona saika namoana any tsy maintsy mbola tavelo andava-pato saika namono ry zalahy ao. Dia maninona nefa e? Aza miresadresaka izany fa mampatahotra ka. Ka ianao ihany ange no miteny amiko ny mba hitantarako ny nanjoaly. Ka zao ry anja, raha hitantsika niendrika ireo olona tavelo ireo dia ho fantatsika ireo andehan'olona mitady hamonoantsika amin'ny tsy marina fotsiny. Dia tadiavina ho andeha ho any amin'izany lavabato izany zao alina izao izany tsika? Izaho kosa aloha ry leva tsy mba tonga an'izao ka. Tsy izao alina izao nge izany ry anja. Raha pitso maraintsika mandeha makany, mino fa tsy maintsy isy olona aveny ambony marina amin'ireo vatandela voatoram-pato ireo. Hazava amin'izay ny zava-drehetra. Diso ialahy ry leva. Hoy ny feon'olo tsy fantatra ny teny mahery, ary vetivety monja tao aorian'izay dia nisy gady tongotra ny rodorodo avy any nanatona azy roa. Ny ontanontana ny fony anja nandrambotra ny lambany leva, sempotra mafy saika tsy avy ny aina izy roa noho ny atairany. Sao vao tena ho fatsika ry leva. Hoy ny feo an'ny anja nangovotra mafy ny pararitra. Aza manahy ianao sombonaiko hiady hatramin'ny farafofonaiko Dia milaha nampirantiranty lefina sy antsy fotsy lava no nandondona azy roa lavidavitra. Somary endratra sy nitakemikemitra leva. Namoaka ny antsy avy tao anaty kitapo ahatra teny an-tsoro ny anja sady nisakelika ny arokely nisy ny entakeliny no nisisika teny amin'ny-badiny. Tazan'izy roa nanelatrelatra ny fediana teny an-tanany reto fahavalony. Mandeha any ianao ry anja. Avelo tiako amin'ireto olona ratsy reto. Tonga dia mandeha any ery amin'ilay trano eny Moronala. Eny andrasana. Hoy ny feo kendrakendany leva nibitsibitsika teny an-tsofon'ilay tovovavy. Tsy ry leva, hiady araka aminao Hoy anja nangovongofom-peo raiky tahotra tanteraka. Tsy avelako hiady rery ianao. Vonina ry leva, vonina. Tsy nampozonareo tokoa Hoy ny ray tamin'izy Dimlahy nitrevotrevony. Tsy ho afaka atsononareo ny fatinareo no mitsika eto anio. Tsy matahotra Hoy ny orakoraka leva nanao rano lava nidolelaka. Manatony lisany fa vonina ny fanao ambako loha amin'ny lisany Ary taony vatika nanjary enjakenjam-piteny iray le vato mpamosavy io zalahy. Hoy le loha laharana tamin'ny reto mpanao angovo sady ny vanika izy. Efa tena miantsy ady reto. Izy any akady izay ny manofa lambako. Ary io le rehetra aza tsy tsinona mihitsy. Ny rontony ny sososo avy any tamin'izay tokoa izy rehetra nandrangaranga ny fediana teny aminy. Ratsy ty anja. Hoy leva nanambana rojiolahy tamin'ilay antso tokana teny an-tanany. Mikisany io na mandehana mandositra sao dia ahitandro azy eo. Sady anao raha teo ihany koa kasany reto olo tsy vanony reto. Tsy ho aminao tsy aleto fa oka amin'izay mba maly sy ary tena amin'izay ataon'ny fahavaloko Anja, aza mafy loha ianao. Tsy ahatohatra firy eo akory nge ianao Dimy lahy matanjaka reto ifanandrana amintsika reto. Oka hiady ry leva, tsy matahotra fa eo ianao. Sady nandray izay voatsapany tanany tao anaty aizina tao razazavavy ka ratsakazo lavalava vaventiventy no voarainy. Tonga dia tsy nisy andrasondraso tsony fa raikitra ny ady teo amin'ireo mpifanandriny. Sady niaro teny izy roa no nanao taridositra nampiny antsoantso no ny fantany fa tsy ahaleo ireo jiolahy izy ireo. Iza nefa no andreny antsoantsonareo eo Hoy reto mpaninjika nanao rodobe sady namely no niazakazaka avy tao ivon'ny reto mpandositra. Voasolifatry ny lefa ankibony leva ka nandrotika nioditra namon'ny nofony, nanampitrotraka indray ny ratra maro mbola tsy sitrana teny amin'ny vatany. Ny kamafy noho ny fanaintainana sy ny atairana izy. Sady nijanona tampoka teny am-pandosirana izy no niandro tamin'ny tsefitsefy izay akaikikaiky indrindra tamin'izy Dimlahy tao aorinany. Niazakazaka avy any ny iray teo aloha indrindra to nitaridalana ireto mpamono olona. Tsy niandry andro fa tonga dia namantana teny aminy. Nanao amboletra tamin'ny tombo-defina, na eny ilana aingana ra-potoana kosa leva ka nentiny ny heriny ilay namely azy ka tsy nahatany-tena intsony ilay io fa nioaka nitatafoka tao anaty vovoka. Tsy napoiziny ireto efa da mpanaraka akaiky kosa ny zavanitranga. Efa nitombotra loatra koa izy rehetra ka tsy nahajany tena intsony teny ampandaindaizana teny.
Nidona tamin'ilay nenjera ny ranjony iray ka namandrika ireo namany tao ivony koa. Any ka niara-ny rona sy nitrotrongy niosina tamin'ny tany reto olon-dratsy. Mba lafo koa ileva. Nitsangana toy ny tsy teo izy nandray ny lefony iray sendra latsaka teo akaikiny. Tonga dia nofinjely nokapohana tamin'ny taondefiny ireo vatan-dehilahy rehetra nitsingidina teo. Niverina koa ianja tsy lavitra akory ka nanao izay ho afany koa tamin'ny kibay teny an-tanany. Vetivety monja nefa dia afa-niarina sy tafatsangana ihany ny telo lahy. Tsy ny raha iny akory ny daroka kibay sy ny kapodefin'izy roa. Velona indray ny taridositra sy ny tongotra katoka. Mbola nisisika nanaraka ihany ry zalahy ary nitora-defina mihitsy aza saingy niviona sy nivily lalana ny lefina natorany. Tamin'izay indrindra nefa no nipoitra tazana tsara tao anaty somampisamby ny alo-dehilahy iray. Tazan'izy rehetra tsara nampisavilivily ny antsamitady teny an-tanany. Le olo tsy fantatra. Hoy ny faradaradan'izy telo lahy niaotra tampoka teny am-pikaretsahana. Tsy le retsy andeo iverina fa tsy mamela mazo ny vato-kolonjiny so maty aty. Sady nierikerika ny vandravandra izy rehetra no nirifatra nanavitra-aina. Lava reny nanako kosa no henina voakan'ilay aloka nampijanona ny fanodikodinana ny antsamitadiny ary nidify tsy tazana tsony. Le olo tsy fantatra mpanavitra tsika ry anja. Hoy leva tambady ny sarikandra zazavavy anatina le aloka. Reza sady ny lalana nalehany teo. Tonanjavona vetivety teo e. Olombelona ihany ve izy iny ry anja sa olon-javatra? Anda hoe tsika irosoa lolo ihany izazy nalehany teo ry leva. Somba misy omba ho hitantsika ihany izay lalany. Raha tena olona iny tena mba olona mahagaga ka tsy mety miseho vatana. Ny teny sy nanoro nefa izy le arivana navitra teo iny ry anja raha saika nonjo fanampy azy tamin'ireo lehilahy maromaro saika amono ahy. Tsy ry leva hoy izy tamiko. Mandeha any ianao. Vonjeo ny vadinao fa miandry ianao any an-trano izy. Anjarako ny sisa. Mialahy io aingana ianao sao ho azon-dozy eo indray. Tena nandidy ny andehanako mihitsy raha saika mbola sisika nijanona ihany tamin'izay. Mba mpanavitra hafa ry leva. Tsy maintsy olona eny an-tanin'amboho marina eny ihany izy iny ngamba matoa mahalala ny anarako sy ny anaranao. Tena mety ho marina mihitsy izany ry anja. Efa ela ihany any nandeha fieritreritany amin'izay olona ao tanàna mety hitovitovy amin'ilay olo tsy fantatra iny saingy toa tsy hitako ka. Tsy hitako mihitsy ry anja izay olona ao tanàna ao na iraiza mitovitovy bika sy tsanganana aminy. Izany mbola mahatalanjona. Olona izy iny ary taizany nahalalany anarantsika. Mbola zava-miafina daholo izany rehetra izany ry leva. Mbola mety ho fantatsika ihany ny olindra androany. Asa re. Fa irezo mafy ihany dia tsy haravako. So hitrangany zavatra hafa ety an-dalana ity indray. Namindra malaky ny dian'izy roa. Tsy nisy intsony nanosy nanembatsembana ny lalany mandra-patonga ny tena amoron'ny ala nisy ilay trano kely vita tamin'ny ratsakazo sy raviny zara raha mitafo. Azo hitoerana sy hialofana ihany na dia hiarovana amin'ny atsika sy ny rivotry ny alina ihany aza. Novelomin'ny anja ny afo. Nidiodiovina sy nofafana ilay tsy hivitrana hivarotiky ny ela sy feno vovoka mandoto ary teo izy roa no nahandry nanalan'ny alina ny andriny maraina. Efa dify ela ny mivoakombo vao taitra tao anaty torimaso ny anja. Ileva mbola renoka dia renoka tsy mahatsiaro izay ambonin'ny tany. Namela azy mafy ny avizanana sy ny arirahana ny omaly sy ny afako malininy. Nihiratra ny masondra zazavavy, somary gaga izy nahita ny tanamasoandro nitsidika ny irika sy ny elanelana madinika ny vatatrano vita tamin'ny rantsana amandrafikazo nalaina tamin'ny hazo tao analatao ihany. Nitaratry ny hazavana nanelatrelatra ny antefa teny amin'ny tavany teo am-patoriana no namoa azy tao. Ny alavy teo anilan'ny levy izy. Poto izay no nandrehetan'ny afitainombo maina no rofiny teny amin'ny manodidina ilay trano kely teny. Naka ny ambo mangahazo manta tsy mbola voavofy avy tao anatin'ilay kitapo ahatra ilay tovolahy izy ary nanomboka ny tono. Sahany nofo azy ny leva. Vao mainka no safosafony azy izy atory. Ny fofo mangazo natono namoaka hanitra matehinana no reniny oron'ny leva ka nanaitra azy.
ho atsay. hoy izy nanoka sy ny safosafo loha. Efa atoandro be ny andro. Efa ela nga ianao ny tafafo. Mantery ny eza ny tomo mangazo ao patanao zany ry anjy. Efa misy voatony sy masaka tsara eo raha inona ianao e. Hoy ny vavy tsy nakasarotra, ny tsikeri nanompo ny fijery ny teny aminy. Nitsanga ny leva ny rangorango ery, nanatona ny moropatana ary nandray dia nihinana. Fa naninona kosa ry anjany tsy nifoazonao a? Ka mbola natoro-be tsiny ianao ko. Fa naniko tsy nifoazona mihitsy ianao. Tsy misy afa-tsy torimaso no azona hery sy manala ny arirana rehetra. Eny fa tsy aleo amin'izay tsika mandeha maka iny amin'ilay lavabato. Eto fotsiny fa tsy tokony hoanina dia andao. Aninandry leva? Sao dia ahita loza amina tamboany ndraika. Tsy maintsy makany tsika ry anja. Araka ireny voalazako anao alina ireny dia ho afaka ary tsy sahany entsika tsika tsony raha mbola misy na iray fotsiny aza tratratsika ao anaty lavabato ao. Na matina velona. Raha fantatsika fotsiny ny iray monja amin'ireo mitady ifofony antsika ireo dia mino sy manantena fa ho fantatsika tsy ho ela koa ireo namany izay tena rangory fototry ny afina nizaka azy ireny amonoantsika. Azontsika atao amin'izay ny taraina amin'ny Andriamanjaka mba hamaizana n'ireny mpanenjika olona tsy manatsiny ireny. Azonao ny hevitra tiako tanterahana? Azoko ry leva. Tena mazava tsara amiko saingy manahy aka. Tsy afeniko anao fa mampandrendrirana antiasy mampitataindava atao sobakaka ambodiriano izao mahazo miatra amintsika izao ka tsy misy afa-tsy ny fandehana niny amin'ny lavabato ihany mba hamantarantsika ny fahavalontsika no tokony atao. Nama miady amin'ny aloka ihany ny tsy izao ry anjy. Toy miady amin'ny matotosi ny angatra. Ndao ariko hoy raha zazavavy resy dohika ka nanaiky tsy sazoka nanaraka ambokiny. Leva, tokony hitondra fedintsika. Tokony hanan'izany koa erovatena. Efa manana angetsika. Tsy hitanao nga io lefina miankina amin'ny andro io? Ilay lefina azoko alina tamin'ny fahavalontsika. Oka fa misy lelam-pamaky koa atao tanato. Asitsika zarany fotsiny dia sady kapanakitray no vedina vity. Ka maninona raha manamboatra vedina aloha tsika vao mandeha makany amin'izany lavabato lasainao izany. Mandeha any ianao mitady zara-pamaky any anala any aloha vetivety. Tonga dia ataontsika vidy izao ihany ny famaky. Ny lelany eo izany efa misy ihany ozy ianao teo. Amin'izay ianao mitondra ny famaky, za kosa mivimbina ny lefina mba ho sarotra amin'ireo fahavalo ihany amin'izay ny anafika atsika. Hevitra tena mety tokoa izay nambarana tao izay ny anja. Okary ahitady ratsakazo mahitsy lehibebe anaovako zara-pamaky. Vao vita izay dia lasitsika monjy ilay lavabato. Hiaraka amiko ianao izao sa hijanona eto ihany? Aleoko miaraka aminao ka. Anjary matahotra raha vao mijanona rerika. Ka andao ary tsika. Noraisin'ny leva ny antso fitondrany sy ny lefina teo am-potritry ny andry. Ary indreny sy anja nandeha nivoaka ny trano kely ary nanomboka nitsofoka tao anaty ala. Tsy lasa lavitra kory izy ireo dia nahita ny rantsakazo mahitsy azo atao zara-pamaky tsara. Notapahany leva iny dia niveriny izy roa. Tsy ampindray mahamasapatsakory dia nahazo zara ny lela-pamaky. Roso tamin'izay ny dia nireto mpifankatia ho any amin'ilay lavabato nitondran'ireo olon-dratsy nakankeriny any leva. Tokony somary afinafina ihany tsika mandra-patongeny ry anja. Anahoana ry leva? Ka sao misy mahasikaritra tsika tsinona ka. Ataontsika mihitsy anarahana lobolobo sy kizikizy mba tsy hitan'izany izy tsika ary na dia efa tony eo akaiky ny lavabato azy tsika dia tokony mailomailo tsara hitazatazana ny manodidina aloha vao miditra.
tsy maintsy efa misy miandretsika lavidavitra mantsy iny eny. Tena mino an'izany mihitsy ahy. Toerana vitsim-pandeha natahoran'ny olona toy ny tena morokady koa ny teny amin'ny faritra misy an'ilay lavabato. Toerana mangina nalaza ho nisy angatra sy tanimbazimba. Tsy nanaraka ny lala-masaka falehan'ny olona sendra mandalo eny lavidavitra ny vohitra eny releva sy anja, fa naleo ny namakivaky tany be avoana sy be ahitra sy tsilotsilo-nandifitra, mandra-pigadona tany Gotovirana mahatazan-davitra ilay vohitra mitomandavana feno zoy. Inona tokoa? Nijanona nitazana naharitraritra teny amin'ny misy azy izy roa. Nitazany tsara ny lehilahy anankiroa niodiody teo am-bavazoa teo, nierikerika tokôdikôdy hafahafa. Tazanao reo? Hoy leva tamin'ny vavy nikintrona. Hitako tsara ka. Ary inona ary no atao amin'izany? Totoy mijerijery olona sy toa mitototika ry zareo izany. Tena misy tetika maizina kotehan'ireo indray ry anja. Tena mino an'izany mihitsy aho. Tena mialo ny fiavintsika zala zany a. Noho ny taona azo antoka tsara tokoa fa tsy nisy nahita izy roa lahy, dia indray fa nitsofoka ny vavalava-bato ary tsy nivoaka avy tao intsony. Miandry-pitaka izay mitady tsofoka koa izany ry zala reny. Ary mety efa ho maromaro izany zareo niditra ao anaty lavabato. Mety ho marina izany leva. Jerenao nge e? Rendray misy roa lahy hafa mivimbon-defona. Tazanao? Reo fa miodiody mitazatazana ny manodidina toy ireo namana efa niditra tao koa. Dia tena soferen'zo lahy koa izany io lavabato io raha izany. Tsaroko tsara tamin'ilay zanetiny zala kiriny tao vakomaty rehefa avy minankinandry zala. Nanina ary leva? Nisy feon'olona tsy niseho fatan'izany nanahiko ako nanirana ny aty lavaka iray manontolo sady nampitahotra. Zay fio izay ny toa mibaiko azy rehetra nitondra tao. Ary izy toy ny teny tamin'izy ireo ny tadavana anao sy ny amonona ny ampitsaorivan'izany. Ka io feo io izany no tena nohon'ny reto olon-dratsy reto sy ankatoaviny? Izany indrindra ry anja. Ny tompon'io feo io no tena lehibe an'ireto tsy vanina amin'ny fofony antsika reto. Ka inona ary izao no tokony ataontsika e? Andraso fa tena mbola mieritreritana izay hamelezanandreo ary anja. Be loatra izay ratsy nataony tamintsika izay. Oka fa hitako ny hevitra ary anja. Inona ary leva? Izao no atao. Mandeha naingana ianao makany an-tanàna. Makany Ambohimarina ve? Anina any? Miantso ny olona sy ny vady tany ary hitondra ny fokon'olona akaty koa e. Dia ahoana? Sao dia mba hevitravina sy kototo fotsiny izany ry leva. Marina moa e. Iza no ino antsika ary izay porofo mazava somary potsitra fa hoe ireo olona nitsofoka ao an-davabato ireo tokoa no manapikasany ratsy hamono antsika. Mandehana fotsiny ianao mandeha akiny e. Ny fantatro ny tokony ataoko. Dia ianao aiza ka? Za ihany ireny mahalala azy ry anja. Le lalana nalehantsika feno kirihitra sy kisikisy tsy misy mpandeha teo iny ihany no izorana mandra-pahatonga anao any Ambohimarina. Mbola lavitra tsy takabasy akory ange andry leve. Mbola indroa mampita loha sa vao tody ihany raha hoe mamindra malakilaky. Ka tsy andeha ho any izany ianao. Ianao nge tsy inona tsy ahavita izay saika ataoko e. Sady raha izany no andeha any fa ianao ny hijanona eto. Tsy anao ry zala reto fa tonga dia hamonanao tsy misy antra. Fa inona ary nefa ny saika ataonao raha mijanona eto e? Mandany any ireny filazahako an'izany aminao amin'ny Atsipria andeha anja. Mandehana aingana fotsiny ianao makany an-tanàna milaza amin'ny vady tany sy ny lolona na izay olona hafa tratranao tanànao. Eny ary. Tandrema tsara ihany nefa ianao fa sao dia mahita loza ty a? Eny ry anja. Ary mandehana amin'izay ianao. Toa izay ahatongavanao aingana ty aingana. Miazaka zaha mihitsy raha azo atao. Lasa ary ahy e. Mahaiza ry leva mitandrina tsara. Lasa niala nanivatsiva ny bozaka manahy dava feno fandrotrarana sy feno tsilotsilo sy azoazo madinika razazavavy ary tsy ampitohina akory dia lasa andavitra. Ileva kosa nandritra ny fotoana izany tsy nitsahananao tazan-davitra izay miseho rehetra tery amin'ny manodidina ny zoy. Tsy
Tsy nietsika teo amin'ilay lobolobo nisy azy sy anja teo izy. Tao anaty lavabato kosa tamin'izay efa nisy ampoly ireo jiolahy tonga tao. Toa samy niandriandry sy tsy nahita teny firy izy rehetra fa dia nifampijerijery foana fotsiny tao anaty zohy tao. Tsy tapitapitra izay no injay ilay feon-dehilahy nanako, nanaitra azy rehetra, niara-ny ankohoka sy ny ondrika tany amin'ny toerana ny avian'ny feo izy rehetra toa omari-panajana fatratra. Zao no lazaiko aminareo rehetra ireo. Hoy ilay feo manako tamin'ireto vatan-dehilahy avory tao an-dozoka. Nareo rehetra izay tonga eto ireo izany no tena olo mahatoky anay. Ka zao no teniko, miseho azo ireo mahery sy mamaly antsika ary tena efa miasady sa mihitsy leva sika ala-mpamosavy iny. Efa noroan'ilay rehibeny izy roa ka mora aminareo amin'izay ny ianao ny aza lamba azy ireo. Efa hitany namantsika ny nandehanany sy ny toerany. Ikakarakonka raibeny ihany no nilaza ny toerana mety ho naleny. Mety ho lasa eny amoronala ozy izy. Kanjo inona tokoa tena any tokoa izy roa no mitoetra amin'izao fotoana izao. Manimba antsika ny mpamosavy, manimba ny fiarahamonina ka tokony fongorona ampadio ny tanàna. Misy ihany milaza fa efa olo maro ny kala ratsy iny izao. Tsy manaiky an'izany nefa tsika. Efa fatapoko, fatam-pirenena loatra no niara-tsiny kala kely iny ka tsy hamelantsika raha tsy afaka neny. Ohatr'izany koa ilay tovolahy miaraka aminy. Anio hariva ihany rehefa maizimaizina ny andro dia ho tafianareo ny tranony. Dory ataovy kila frehitra ary izy roa kosa tombohy lefiny. Aza sy nantra ary ho lavitra ho an'ny alika ny fatiny. Zany ny baiko tsy maintsy taterahanareo rehetra. Azonareo ve zany? Ho tanteraka anie ny baikonao tompoko lahy. Hoy ny feon'izy rehetra niara-ny redona. Manome toky anao izay fa ho fatinay amin'izay ireny mba hiadanany ambany lanitra. Fa izao ny tena mampatahotra anay tompoko lahy. Hoy ny iray tamin'ireo jiolahy. Mananamana izy roa reny. Olo tsy fantatray le izy. Mikohy mihitsy ireo mpiady alefanay rehefa mifanena aminy. Le olo tsy fantatra amin'ny mpitorabato amin'ny atsamitady zay. Hoy ilay feo nanamafy. Aza mananareo fa ho fandreanay izay tovolahy tsy fantatra zay. Efa miezaka ny amantatra ny olona io izao zay. Tsy maintsy maty tika koa iny. Efa reko ny lazany fa manam-pahakingana tsy tanono mihitsy izy amin'ny fanaovana ady apitaka sy ny famelezana amin'ny atsamitady. Mbola misy tianareo an-tanina? Niezaka mafy nanao izay natongavany tany Ambohimarina koa sy anja. Efa teradinitra sy tsembodratsy izy tamin'ny dimaika niampy azakazaka madinika indraindray. Efa tazany nanangasanga ny vohitra nisy trano maromaro, lalana indray mamasabary sisa. Somary nialajanona kely teo am-piakarana izy. Ny tombona nakaina mihitsy no injay reny gady tongotr'olona nidina avy tany ambony tany. Taiza tampoka izy, mbola tsy tafatsangana akory dia efa tazany nijaridina nandondona azy ny lehilahy ranjanana anankiray. Manakory zatsy izy tompoko? Hoy ny teny nivoaka tsy nahany vavany somary kendakenda ny tahotra. Ianja marina. Hoy le lehilahy nibanjina azy tsara. Enao mihitsy ny tadiaviko. Fa taiza ny nahalalano ny anarako? Ary inona no hitadiavanao ahy? Hoy razazavavy indratsindratra, saika anezaka andositra saingy vao azona mora foana. Tsy afa mikofoka tsony ianao zao. Hoy lehilahy nivindavinda. Tsy maintsy manaraka ianao. Melahy ianao e. Hoy anja nanifika mafy ny tanany tiany tazona azy sady namonjy ny ala teo haingana. Tamin'izay fotoan'izay indrindra nefa no nipoitra tampoka avy tany ambany tany ny vindrotsy ny voatavy sy angadika akirakonka. Taitra mafy izy nahita ny retsika fanenjika. Fatadiaviny lahy tao ina zafikely zao Hoy ny antsoantso ny nampijanona tampoka andra lehilahy modina mboatra tsy kifatratrerina hita azy. Nitady amono ahy iranga yrikaky ah. Hoy anja sentika sy nisanehaka ny antoraka teny amin'ny kaky. Tena olon-dratsy io. Ay izany na notaniany lisany misy any leva mba hanaovany lisany akasopalany any tovavy io Tsy izany velively ry kaky ah. Hoy le karlahy ny walahala. Mba nisangisangy any kiala kely io fotsiny ary kaky ah. Ny sainy koa nefa lasa lavitrako. Norahoana ny akanjo ry kaky ah. Tsy afa mikofoka tsony sy tsy maintsy manaraka azy hono. Tahandremy tsara ny ataonareo Hoy ny feon'ny kaky mbola sendoatra. Tahandremy so ahavoanareo ny fikasikasiana anjafikeloko. To teny amin'ny vaditany sy ny andremba vety
Minkihana tsony jao. Ny endry no vinibinitra na raha ny e maneso. Tsy palitra izy mianaka tsara ny fihetsiny teo. Arina mampimeany lesiny amin'izany teniko izany ka. Inona? Samy hevitra lahy fa matahotra ny be aminahako. Na mbola nareo telo mianaka aza no mitambatra ary Kiaky tsy aleo akory ah. Fantatra amin'izany teny lazany fa tena olon-dratsy tokoa lahy. Hoy Kiaky namoritra ny tanana kanjony ny rehefarehefa nanarona ny tanany. Efa fantako tsara ny tetikadiny lisany raha nanontany azy ay toerana tokony nalehan'ireo zafikely koa. Fa nodiko tsy fantatra moa. Narahako ary fantatro daholo ange ny toerana nalehan'ny lisany hatramin'ny amiko marainy. Tsotra fotsiny teniko amin'lahy. Mandehana ny difianso mahita raharaha amiko. Zeno very Kiaky. Hoy jao ny kakakaka nanondra ny lehilahy antitra. Misy voatavy tsy misy ranak'ory sy ny angady aza ila tsy zakanao. Zay olona mingapotsiny io. Oka rery Kiaky o. Hoy anja ny talao tamin'ny Gaby. Oka fa ianao ve ady amina baly. Somba sitranazy anaka ny fanananako azy ah. Iza koa no mbala zay ny kiala mpamosavy ty adala. Zavy e? Tandremo ny vava sao e tandoza. Te maina andray makafotsiny ane dia afaty anareo mianaka e. Andramoka sy tana kely arao hoe le tsy izahana an'izany zao andramo azy. Oka rery Kiaky o. Aza miady aminy eo ianao e. Olona efa tena biby nga io e. Ok. Hoy jao ny beambe ampamindra nanalavitra azy mianaka. Menatra ray ady am-behivavy sy lahantitra toa anareo. Zao anefa mbola hifankahitsika. Tady io zay teniko zay. Kiaky o. Hoy anja no ny dify jao. Tsy tezitra aminay sy levatsony ve ianao zao? Zanga moanaka tezitra aminareo mihitsy ah. Fitsapako anareo roa fotsiny angely ny teny mahery sy fandroana nataoko taminareo reny. Voasekirisaka aminareo indrindra zao. Sekirisaka mangina aminareo roa kanjo moa dia tsy nety izany no ilay fitsangan-javatra vao nisy teo iny. Tsy azoko ny teninao ry Kiaky ah. Tetikady nataoko daholo reny anako. Jereo hoe sao dia misy manarakarakitsika mianaka na misy mitady iaino resaka no any ah. Tsy misy rery Kiaky o. Hoy anja rehefa avy nitodika sy nierikirika nanao tompomasony manodidina izy. Fa inona daholo ny dikan'ireny fihetsika omaly aly reny? Voalohany aloha dia mba hitarafako. Na tena mifankatia marina tokoa ianao sy leva zafikelyko na tsy. Fantatro zao fa tena mifankatia tsy azo sarahana nareo roa ary mino aho fa vonona iara-misedra ny mamy sy ny mangida nareo eo amin'ny fiainanareo rehetra. Izany no antony arahanareo nandeha rehefa ndoahako tamin'ny pahatezerana. Dray rery Kiaky o. Misafy sirana mihitsy ah amin'izany teninao izany. Tena tsy napoiziko velively. Ny feverako zao dia tena nihevitra olo tsy vanina ianao ary tena nanaranay tokoa amin'ny nahavery ny volanao rehetra noho ny tsirampona nataoko. Tsarovy anaka. Fa aleo ny veritsikala-kalam-bola toy izay veritsikala-kalam-pihavanana. Raha niary aho hatramin'izay maniza moa. Ho efa azo amorotevana ve? Tsy dia ty fa mba hitsinjovako ny hoavinareo zafikelyko. Zapaiko ny famatoranareo. Fantatro hatramin'ny malariva fa efa tena mafitra tanteraka nareo. Efa manam-pahendrena afaka maleo tena tsara sy afaka maneho ny safidy ary afaka mandanjalanja tsara ny tokony sy ny tsy tokony hahasoa anareo. Kiaky o. Dia tsy mihevitra ho mpangalatra intsony izany ianao? Tsy anaka. Tsy nihevitra an'izany mihitsy aho. Fitsapananao sy leva fotsiny no nataoko. Fantatro fa olokafany nangalatra ny volako tao avaram-patana noho ny lasa mivoaka ianao e. Nijereko ny fihetsika kely lao malariva fotsiny koa ny antony mody ny vazavazako taminao teo mason'izy ireo. Izay no antony lehibe faharoa. Nodiniako tsara ny fiaingany ka tsapako fa misy zavatra fafa tsy mazava tao. Toy ny miramira ny endrika izany izy rehetra noho ny terina sy ny teny mafy anareo roa. Ary fantatro maromarina fa tsy tonga dia nandeha nody araka ny teniny zareo iny nivoaka tao amintsika iny. Fa tsy maintsy mbola nihainohaino tao ambodin-drindrina tao aloha. Dia izany no mody vao maika nampisindoatranao sy nandroahanao anay tamin'iny omaly alina iny? Izay indrindra. Fantampatatra anaka fa iraky ireny olona ireny ihany no nisava sy naka ny vola faransa tao an-trano noho ny lasa nandeha natsaka ary noho ny lasa mivoaka tamin'ny velany tany koa ianao. Kiaky o. Raha mba fantatrao mantsy fa noho ny fitiavako an'ny leva ihany na tonga an'izany. Zaho zange saika tapitraina tany amorokady tany tamin'iny omaly ariviny e. Divijanahary ny tsy nahafaty aho. Nanavitra indray ilay olo tsy fantatra namonjy anay sy levandray alina ry. Fantatro daholo izany anako. Fantatrao ery Kiaky? Eny moa e. Fantatro tokoa satria
Efa nirezaka za sy io lehilahy tsy fantatra nanavitra anao io ka efa nimbetsaka hoana izy nanavitra anareo roa. Asa na marina izany na tsy anaka? Tena marina izany ry dadabe a. Fa iza ilay olona ry dadabe? Mba tiako ho fantatra. Mba tiako hisaorana ihany koa no misoa be dia be nataony taninay sy leva. Raha tsy teo izy dia efa ela no nahafaty anay. Any izy mbola tsy lazaiko anao aloha ka miandry fotoana ny zavatra etra. Atsaro fotsiny fa rehefa mitanatra amin'ny fahamarinana dia tsy avelan-janahary matimaty foana tsy akory. Fa zao tokoa ry dadabe a. Saika hiantson'ilay olona sy ny vaditany aho izao. Vokon'olona koa raha ilaina izany. Fa misy inona ve anja? Tandondomidoza ny fiainanay sy leva any ampantsirana ry dadabe a. Eny amin'ilay trano kely ery amolokady ery izany nareo roa no mipetraka? Ka tsy hitanay intsony ngerikako izay naleo malialina iny. Ka inona no ilainao vaditany sy olona anako? Nandeha teny amin'ilay lavabato ny ezona andreo olon-dratsy any leva izay ihany keo. Ay ve fantatro ny toeny. Dia ahoana? Inona no hitanareo tamika? Lehilahy toa ny afinafina sy toa mahamamy izany trikaka a. Namonjy niditra ny lavabato tsiroroa izy ireo. Ka inona no ilanareo vaditany sy olona amin'izany? Mba nanatra an'ireo olon-dratsy ireo ry dadabe a. Fa ahoana moa anaka no nilazanao fa olon-dratsy ireo a? Iza ny vavolombelona samy joro milaza ny maha-olomeloka azy ireo? Dia nasain'ny leva niezaka nakaty ambohy marina ianao hiantsony lo olona sy ny vaditany? Hevitra tematemaka sy totoa nge za mitadiavy ny atao zany. Mandehana ozy leva tamiko fa anjarako manao ny tokony ataoko mandra-pahatonga anao miaraka amin'ny olona. Ha! Tena mitady loza marina lahy le kely iny ka. Izao ry anja, mandehana aingana ianao miverina izao dia izao ihany mamonjy any leva. Ary ny vaditany sy lo olona nasainy nalaiko ahoany? Zany hiantso ireo olona ireo hoe mandehana aingana. Tena ambavaloza ny olon-tianao. Fantatro tsara mihitsy inona ny zavatra kasainy atao. Mandehana ianao hoe inona raha mbola mampisalasala anao eo hoe mandeha ihany ny fotoana efa tafapakitra ny andro. Nanezaka ny olo mahita amin'izay anja ny tangidingina nanaraka ny lalankely midina ny vohatra ary tsy ela akory dia niazo ny lohasaha. Ikakira konka kosa nanao izay ho afany amonjena anambohy marina. Rehefa niandriandrina aritra teo amin'ny toerana kizikizy sy feno lobolobony ireny leva ka azoazo miantsaina fa efa teny an-dalam-piverena ny anja sy ireo neritrerety niaraka aminy dia nanatona moramora nanara-tsisy dongon-tany feno bozaka manahatra ny lavabato izy. Nitampify tao ambadiky ny vavazoa izy ary nitsirika kely izay tao anatiny. Aizina nitsinjon'ny masony. Feon'olona manakoako nentin'ny rivotra ato eny ambavalavaka no reniny sofiny avy tao. Niezaka namantatra izay teny nolazain'ilay feo izy sangy be loatra ny akopeo ka zary nanarona ny teny nolazain'ny lehibe anjiolahy tamin'ireo olona tao andavaka tao. Be indray ny akopeo rinto ny famaliana izy rehetra tao anaty losika tao avy eo. Teo vao nisy nazava-kely sy azony levana resaka ny fanaovana. Tena olona ratsy marina reto. Hoy ny eritrery ny nampandro sofina tsara ny ainy ny teti-dratsiny reto mitady fofony ain'izy roa. Mandrasa fa ndray valina asanareo nareo anio. Efa tsy lavitra tsony fa efa eny an-dalana izay mianja sy ny olona anatratraranareo ampabe maso e. Nanandrana nitsofika kely tao an-davabato ileva noho ny afaka kelikely. Tsy ninitra lalina izy fa angamba ny telo mandingana monja avy teo amin'ny vavalozoka ary nakatoerana tsara teo amin'ny sisiny karaobato somary maizimaizina sy sarotra tazanina. Tamin'izay indrindra nefa no nisy gady tongotra niazakazaka avy tany ivelan'ny tany ary tsy misalasala niditra sady ny oaho reny tao anaty zo rehetra. Nisy pitsikilo niditra ao e? Hoy ny orakorak'ireo rolahy nanaitra ireo jiolahy. Mitandreminareo a? Niaraka tamin'izay dia ny somaritaka zetsizmy ny tao andavaka tao. Samy namonjy ny voaka. Mahay ny hainy leva fa hitan'ny mpiambana ny midiran'ny zo ka nanezaka navitraina ny voaka izy. Mbola tsy tonga teny ambavalavaka akory anefa ny tongony no voarainy iray avy tao ivohany tamin'ny lampan'ilay tovolahy ka kely foana no tsy nampidaraboka azy. Niezaka nanohitra sy nanala ny tanan'ilay namikitra ny lambany ihany izy ka zara raha tody teny ivelany dia nitsingeona tao anaty vatovato.
Niazakazaka namely azy tamin'izay ilay iray nitazona azy teo. Tonga dia tombo-defina tsy misy fisalasalana. Mba niaro ny ainy kosa leva ka nivadibadika. Nitazany tsara ny fitsatoky ny lefina nandrombona ny tany. Nokapohany mafy tamin'ny famaky ny loha lefin'ilay namely azy ka nipitika lavidavitra. Nijanjanany tamin'ny famaky ilay jiolahy ka kely fotsiny no tsy nahavony ranjony. Niataka lavidavitra tamin'izay ilay io ary niantsoantsy ireo namany tady vonjy. Toy ny tselabaratra kosa no nivoahan'izy rehetra ka raha mbola tsy tafatsangana akory ilay tovolahy dia nisy 5 amanenina no tafavoaka ny zoy ary tsy niambatra fa samy namely azy avokoa. Eniko sy fireko avokoa ny terinareo rehetra teo e. Hoy ny orakoraka leva tafatsangana ihany ny fanatrika tamin'izy rehetra teo. Tena olon-dratsy nareo. Sady olo-pantatro daholo ny akamaroanareo. Efa ho avy eo ny fokon'olona ho tonga eo koa ny olona sy ny vady tany. Vonoy ilay reso mitadinala barakatsika. Hoy rahatrea mampanozon-doha nanondro ilay tovolahy. Ainganareo e. Inona mbola mampitamatama anareo eo e. Efa fantatro izao sasatsasany aminareo e. Hay piraitanana iny ihany mivadika olo tsy vanina. Sady saika anezaka hipisiky leva. Tsy afaka nefa izy. Tsy ampitoy inona dia efa lefina maro no nanodidina azy. Nioraka mafy nanaitra ireo teo alohany izy ary nampizavilivily ny famaky teny an-tanany. Nanao anaina ampihempotra ireo teo anoloany. Vakiny ihany ireo jiolahy vitsivitsy teo anatrehany ka nanao tsope nialana andositra izy. Ino lay retsy a? Hoy ratrema nibaiko ireo olona. Izay olona ray vele retsy aresanareo a? Toray lefina ho faty. Teradinitra sy ny vandravandry leva nanao andrezatra nanevatsiva teny amin'izay itsiny lohany. Tsy fantany intsony izay toerana ny diaviny tongony fa nianavitra ny ainy no be tao an-dohany. Fantatry ireo mpanesika koa fa mitrahatehaka ny sasany amin'izy ireo noho ny fahafantaran'ny leva azy ka nanao ambozizy izy rehetra nanenjika an'ilay tovolahy ary nivonin-kamony mihitsy. Ny rehetra ny rimorimo fotsiny nanao itsin-dalana ny anao lahy tsy nahazo veriko akory fa hiafara eny andreny rano ny azakazany. Tonga teo izy vao niambahamba tao sokina nanany-bato ka tapidala kale. Nierika nijery ireo mpanenjika azy izy ka akory indray ny antairany nahita vatan-dehilahy ampoly nefa tsy lavitra azy intsony. Tsy afa-makaiza tsony io zalahy. Hoy ny orakorany. Tonga dia torao lefina amin'izao faty e. Nanao tompo masoaingana ny morony ny leva. Nanao jery maika sao mba misy lakana mety havonjy azy mifatotra ena tsisin-drano eny. Inona tokoa? Lakakazo no tsy falitry ny masony tery lavidavitra tery. Nanezakezaka indray izy namonjy an'iny. Takatry reto mpanenjika azy koa nefa nitetika adiny ka raha mbola tsy nipakakory teo amin'ilay toerana nisy ilay lakana ny tongony dia efa jolahy roalahy no mirimorimo mafy avy any. Tonga dia nanitsy teny amin'ilay moron-drano misy an'ilay laka kely. Velona teo indray ny ady saritaka ny fanaovan'izy telo lahy. Nanezaka nanala ny tady ny fatotra tamina tsatokazo iray natao amin'ny tompony hiazonana ny lakana tsy ho lasan'ny rano ilay tovolahy. Teo ampanaovana izany indrindra izy no nisosososo mafy avy any ny iray tamin'ireo roalahy nahery ny azakazaka ka tonga aloha no iretsy jiolahy namany. Tonga dia tsindron-defina ny sesisesy tamin'mpihetsika amin'ny mailaka no namely ilay tovolahy. Na niala ihany levana dia nisy nandratra ny feny ihany azy ireny tsindron-defina maromaro natao amin'nona azy ireny. Voakapony tsy nahata amin'iny famakiny iny lamosin'ilay nanafika azy ka tany anaty rano vao nijanona. Vao nanainga lefina saika anjenjina azy ilay iray dia niazakazahany tamin'ny famaky tamin'izay ny tady ny tanany lakana noraisiny aingana ny fovoy ary niakatra tao an-dakana izy. Indray mitony valalamonja tao rin'izay kosa nefa dia tonga teny amin'ny morona ny akamaroan'ireo mpanaraka. Nefonefony atezerana izy rehetra ka nitoraka ny teny an-dakana. Namonjy ny daboka ny valampatra nitsotra tao anaty lakana tao leva. Reny ny sofiny tsara ny fitsatoky ny lefina maromaro teny amin'ny vatan-dakana sy ny fifofofony sasany teny ambony lohany teny. Raha mbola tao ampiofana tao nefa izy dia efa nisy sahady ireo tsy niambatrambatra ny robo-drano andronjona ny lakana. Ilay iray voalohany nianjera tao anaty rano no anisan'ny namikitra tamin'ny sisin-dakana ary nitambesatra nanao ankery ny ampivadika azy. Nitaitra tampoka indray leva.
hita ny tanan'ilay jiolahy anamikitra ka niarinaingana izy. Novelesiny tamin'ny fivoy ireo tanana roa ka ny katokany io nanala aingana ny rantsan-tanany. Kely foana ny tsy nampitsingona n'ilay tovolahy tao anaty rano. Niezaka namoy tamin'izay izy ka ny sosamora mbola nitsingilaila ihany ny lakana. Nananontany azy indray nefa ny loza satria raha mbola tsy lasa lavitra akory ny lakana dia efa nanao azakazaka dala nanao andrezatra isambotra ny lakana tao anaty rano tao ny roalahy tamin'ny retsy ny latsaka andrano. Antenda indray ny ainy leva. Nanezaka tamin'izay tratry ny herin'ny rehetra tamin'ny fivoizana izy. Ny adana loatra nefa ny fisomonokan'ny lakana teny andreny rano ka tsy ampitohinina akory dia efa teny anilan'ny teny izy roalahy. Nanezaka ny hiakatra ny keriny tao an-dakana. Ny fivoy sisa farahevitry ilay tovolahy. Iny andeha hitsambikiny indrindra ny iray no tsenainy novelesina mafy tamin'ny fivoy ny firifany. Voany tsaratsara kosa iny ka nidoboka toy ny vatobe nalatsaka tao anaty rano ka nitomenjana saika nivadika mba amin'ny lakana noho ny onjan-drano nateraka izany. Manatona koa ilay tirasana. Hoy leva ny betroka nivandravandra ilay jiolahy ray sisa. Sady tonga dia nivelesiny mafy ny rano ka kosa mba mamason'ilay saika amely azy. Voataitra namonjina mafy ny tarehany dia novonjeny leva ny kapohana tamin'izay ka nivilana mba amin'ny valan'ny rano ny ambany vao nievingevina nitsingidina tao anaty rano dia nilendika tsy tazana. Nanezakizaka tamin'izay leva ka vetivety monja dia efa teny afovoan-drano ary tsy nisy sananaraka azy tsony. Miran'iry ny endriny nierika nitodika ireo nitazapoana tery amin'ny morona. Sady ny oaoan'ny atezerana izy rehetra no nanompa nanao rano lava saika tsy nisy fitsaharana. Tamin'izay koa nefa no tody efa tsy lavitra tsony lavabato ianja. Nierikierika tokodikody be ihany izy nitazatazana ny kiakirakonka sy ny fokon'olona somba efa tsy dia lavitra loatra tsony teny eny. Nisentotokana izy nahatsapa ny fahanginana nambomba ilay toerana kizikizy sy nampatahotahotra. Tsy sahy nanaraka ny lalana mora tazana izy fa nilobolobona le anisy levany marainan'iny ihany no narahana. Izy amin'izany niafinafina fatratra ery sao misy mahatsikaritra. Akory ny atairany sy ny ahihany no nibita eo amin'ilay toerana feno aidava sy feno tsilona avotra, lobolobo feno korihitra nisy an'ny leva ka tsy nahita azy teo tsony. Very ny heviny, tsy hitan'izay natao. Nitombona tao anaty ahitra tao izy aloha nakasaina sy nihevitra izay tokony ataony. Nataony tazan-davitra indray ilay lavabato ka tsy nisy nininona tazany masony tsony. Toerana foana sy tsy misy olona tsony ny famantarany azy. Laniny teo ampisaintsainana teo ny indray mahamasapatsa vao tabakevitra izy ny hijaigojaiko anatina ilay zohin-jiolahy. Tsy ela akory raha vao namindra kelikely izy dia tsapany nanenika tsikelikely tao anatiny tao ny tebiteby aman-tahotra. Efa tena faifay mihitsy izy tamin'izay rehetra niatra taminy hatramin'izay ka nanjary tsy natokotoko tena tsony indrindra tamin'ity indray mandeha ity. Tosempotra ny sefosefofoana teo izy, nidoboka mafy sady nanao rano lava ny ambavafony. Reraka tampoka izy. Tsapany ho toy ny efa any ampololo-tsofiny sisa ny ainy. Tena torovana. Hoy ny teny ireriny. Ny fijeriny endratr'endratra. Tsy vitako tsony. Tsy sandrozy tsony aho. Matahotra mafy aho izany. Nalemy tanteraka izy noho nandeha indimy mandingana ary tafapetraka ny hafarany. Teo izy, toa sady tsy nahakihina no tsy nahetsika ampitoerana. Niezaka nitsangana ihany noho ny kelikely saingy toa nandany vatana. Mohaka mba amin'ny lohaliny nanjary tsy nahazaka azy intsony. Ny sofiny aza nanjary naneny ny kiririoka toa feno jorery mihira. Niezaka nandadilady indray izy noho ny avy eo nanao izay nahatongavany teny an-davabato. Teny ampandadizana teny no tsy palotry ny masony tampoka ny dia tongotr'olona mipetaka tamin'ny tany malemina ny rininy ahy maitso madinika. Nojereny tsara ilay dia tongotra ireny. Tena nilalana nalehany mankany andosoka mihitsy no nizoran'ireo dian'olona ireo. Tena ny tongotra leva ireo. Hoy izy aneritrery toa nahazo herikely. Tena nandeha tamin'ity toerana koa izy izany hamonjy an'ity lavabato izy. Nanesaka nanarintena tamin'izay ilay tovovavy ka tafatsangana ihany. Iny izy niondrikondrika namindra mora toa mbola fanipanina sy ny doladola toy ny mamo. Tody teo amin'ilay vavazo ihany noho ny farany. Niaotraotra teo indray izy aloha
Tsy sahanindritra fa nitsirika kely ny tao anaty lavaka tao fotsiny no nataony. Tsy nisy nininona hitany, tsy nisy feo reny koa. Rehefa nanangona ny herin-tsaina sy ny herim-batana tao aminy izy dia iny nitsorika namonjy niditra ny vavazoa ihany. Nitsofoka ihany izy, nidraodrao mba amin'ny famindrany, ny vatantenany nangovingovotra noho ny tahony. Efa mena masoandro tamin'izay, raha afaka indray mahamasabary dia ho tonga ny aiziny. Ririnina raha teo koa ny andro ka vetivety dia tapitra ny andro ary lava ny alina. Vao mainka nampitombo ny tebiteby ny alina efa nadiva ho avy. Aizina tsy nahita mitsinjo koa no nidiavy ny tao andavaka tao. Impolo kely izy tafitohana ila ho lavo ihany. Narahany ihany izay faran'ilay lavabato mitomandavana. Tafiditra lalina izy ka tsy nisy tazany masony intsony afa-tsy aizy mikitroka. Tsy nisy afo na fanilo akory mba izahana izay lalana ny lalovan'ny tongony. Namindra mora dia mora ihany izy. Nitsapatsapa izay lalakombany, nandroso ka nandroso ihany. Ela ny ela vao natsinjo hazavana kely dia kely izy, nitangirika tao anaty lavabato tao. Any izany ny fivoahana ato? Hoy izy nanontany tena aneritreritra. Karahako ihany, izahako izay hafarany sy ny toerana ivoahany. Nitody teny amin'ny faran'ilay lavaka ihany ny ianao vavy. Lavaka lehibebe tsy omboloa akory no nampiditra ny hazavana tao anaty lavabato tao. Tsy maintsy misy fivoahana angamba aveto ka. Hoy indray izy ny teny irery nankaheritena tsy te hiverina intsony anody menoatra hiazo ny vavazoa nidirany tamin'ny voalohany. Akay zary lefa. Aza hitako ka efa maty ny olona taty. Nanatona ilay irika tsy omboloa ilay tovavy. Azo an-tsaina ihany fa mety ho vato atosika fotsiny no manakana ny fivoahana ilay lavabato. Any ka notiliany tsara izay vato lehibe rehetra nifanila tamin'ny lavaka mampifandray ny lavaka amin'ny tany ivelan'ny tany. Nandramany natosika ny vitsivitsy tamin'ireny vato lehibe nandondony ireny fa tsy nihetsika akory. Tena vato miraikitra mihitsy ny akamarony. Efa verivery hevitra saika hiverin-dalana izy vao namonjy ny ohaka teo ambava-lavaka mba izahany tany ambadika tany. Navoaka ny tany ivelan-davaka tany ny tanany ka toa nisy zavatra voatsapany tao, toa tahon-defina ny fitsapany azy. Voatsindry ny tsinale azo ka akory ny atairany fa nigodingidingy fotsiny ilay vatobe nanarona ny lavaka. Niditra tao an-davaka tamin'izay ny hazavana somampisampiny ny hariva. Nodiniany tsara ilay azo voatsapany tanany teo. Ay fa nohitra fotsiny fanalana ilay vatobe nataon'ny mpakao an-davaka ho hidinjoy. Ary ay zary nalehan'ny lefa. Hoy izy kivikivy ny pararehetra indray no nibita ivelan'ny lavabato. Ary aiza koa ny olana tsonikaiky. Leva! Leva! Levo! Hoy ny antsoantsony tsy nisy namaly. Fa tamin'izay no nandrenesany antsoantso sy orakora dia laha tany ambadika lavidavitra tany. Ny fokony olona nentiny kiasy angamba izany. Hoy ny feony falifaly tampoka teo. Aoka ho tsenaiko ka. Niriotra indray izy avy eo niazakazaka nanavatsava namonjy ny toerana ny avian'ny tabataba. Tody teny ampitany vavarano ihany leva rehefa nanohitra mafy nandritra ny fotoana maharitra ny rian-drano. Mbola tsy nidonany morona akory ny lakana dia efa nitsambikina ny alavy tao anatiny izy. Mbola manasape ny alaliny rano ka somary nanano sarotra ilay tovolahy ihany niakatra morona. Faly volony ery ny endriny tazana naneso aneritreritra iretsy fahavalony tavela tery ampitan-drano. Mbola ny oaho sy ny ogaoga. Andeha azakazaka indrindra izy no niverina tampoka tao an-tsainy ny anja sy ny iraka nampanaoviny azy. Ny ahotra fotsiny valaketraka teo amoron'ilay renin-drano ny ampitany izy. Vetivety foana dia namino ny eritreriny ny ahany saintsaina ilay malalany. Ny andro efa nanomboka nanenjina raha teo. Avotra ny aiko ty. Hoy izy ny teny rery. Saingy sy tao an-tsaiko anja sy nafarany. Tonga ny andavabato niaraka tamin'ny olona sy ny vady tany ary ny fokon'olona ihany ve izay. Nohony tsy nahita nangirana tamin'ny fisamborana ny leva kosa ireo olon-dratsy, dia indreny niala teo amoron-drano ary nijaingizaingy ny verina. Tamin'izay indrindra no nipotra avy any ratrema, ny viniviny ery niaraka tamin'ny andrem-baventy. Fa nahoana ilay rehetra navelanareo mpisaka fotsiny ilay ratsy iny? Olona anankiray ve dia tsy ho azony lisany? Tena olona tsy ahoana mihitsy raha lesany reto. Ary inona no mbola andrasanareo e?
ataovy izay azony lisany an'ilay Karla iny. Raha tsy azony lisany zao aliny zao iny dia hidirana tamintsika rehetra. Efa betsaka zao ny fantany amin'ny endrikitsika ary rehefa dininy andriny ireny olona ireny dia tsy maintsy hanondro anay ho naniraka azy ireo namono olona. Marina izany lazaina indray mba fetanao izany zalahy. Zareo fa samy tomponantoka amin'izao zavatra izao ilay sika rehetra manomboka izao e. Indrindra lisany fantatra ilay tsy vaniny tany teo. Ka ina ary ny ndeha ataonay ny andrino? Hoy ilay mpitarika azy rehetra tamin'ireo lohandohan'ny mpisorona. Efa tafitan'ireny ranondry ilay olona nenjenay teo. Efa nanao izay ho afaka ihany izay fa malama sy mahay miady izay tsy izy ny anao lahy ka tsy nahafapiry zaiko. Tsy mila kabarylava ny tiany amin'izany a. Hoy ny mpanosondoha eroa sady tezitra ny verivery saina. Mizara roa lisany. Ny andiha indray a manao izay azahoana an'ilay levan-doza iny. Ary ny andiha indray kosa makeny amoronala manao izay hamonoana tanteraka ilay mpamosavy vadiny iny. Lasinareo e. Vetivety foana dia niparitaka izy rehetra. Nizara roa araka ny baiko nomena azy reto olon-dratsy. Tsy amin'ny fotoana toy inona dia efindreny lasa ny andiany iray nandeha hamono an-drazazavavy. Ny andiany iray kosa mbola nihanahana teo amorona teo. Totoy ny kamokamo sy tsy dia tapa-kevitra loatra ny fijery azy ireo. Inona mbola andrasan'ilay reto e? Hoy ny andriambaventy ny vandravandra sy ny vindavinda ny terikio ny trerona azy rehetra. Ka andeha hita ny orany rano eo amin'inona kosa azy reto tompoko lahy? Hoy ny iray tamin'ireto voateny mafy teo. Lalim-bengy io vavarana io e. Indrindra rehefa eny voambony eny. Tena hipity mandifotra olona araka ny fitenenana. Ny lakana nefa tsy misy akory ka amin'ny fomba ahoana moa tompoko lahy no ahafahanay mita manenjika ny tovolahy iny e? Fanga zany ry le dondrony ty no ataonareo a. Zao fotsiny tsy maintsy mody eny amoron'ny ala na eny ambomariny ny levaleva iny. Fantatro tsara ny mety aleny fa tsy maintsy anao an'izay azona ny ery amoro-pasika ery izy. Eny mantsy tsy lalina tsony. Aloalika ny rano eny amin'iny faritra iny raha avo indrindra. Eny zao le Karla iny no empita ary hiakatra eny an-tanàna. Dia eny izy zany no tsy nenay tompoko lahy? Andro letsy a. Hoy ny navalin'ny andriambaventy namely totondro sy nanosika an'ilay niresahany. Ary mandalo lisany. Ataovy amin'ny fomba rehetra izay ahafaty an'iny tovolahy iny. Somary nisaviritaka be ihany izy rehetra nirintona namonjy an'ilay toerana nolazain'ny lehibeany teo. Ny sasany nasaina nankeny amoron'ny ala nisy an'ilay trano kely ny kiakirakonka nandrin'izy roa ny omaly aliny iny moa efa nidify tanteraka tsy tazana intsony. Sady efa sempotry ny dimaika ny ampy azakazaka ianja tamin'iny ariva iny no nikaika namerimberina ny anaran'ny leva. Nanatona ny feon-dehilahy maromaro reny lavidavitra. Tena nihevitra marina izy fa ny fokon'olona niaraka tamin'ny kiakirakonka no efa nina taminy ny kanjo nijanona tampoka. Ny orika mafy razazavavy no nefa tokony ho impito mandingana sisa tsy hifanenahany tamin'ny reto olona maromaro teo anoloany. Ity tamin'ity ilay tovovavy tadavintsika zalahy. Hoy ilay nitarika ireto olon-dratsy maromaro. Vita ho azy fa nananto-potsiny. Sokona anaty mafy ianao zao ry kiala tsy vanina mpamosavy ty a. Tsy a. Hoy ny feon'ny anja ny ondratra ny tsambotra ny tahotra. Tsy ho lampamon'olona. Vonjeo. Hoy ny ikany nanakoako nandoaka ny fahanginan'ny takariva. Vonjeo pampamon'olona. Aza velandositra amin'izao zalahy. Ataovy tsara tazona fa entina mitantsika azy. No didinin'izy rehetra razazavavy. Saika nitady lalana androsirana ihany fa tsy afanikofoka tao kobobo voafandrika. Niezaka ny ala sy nitakirofoka indray izy nefa tsara fihin'ny telo lahy tamin'ny reto ziolahy ka ny andro izay ataon'izy rehetra sy ny sitrapony sisa toy ny bibilavany sy nambitra kizy ka nitodinaina no andrasany. Tazony tsara amin'izao fa izay anombo defina azy e. Hoy ireto tsy nitazona andrazazavavy ny emotremotra anakabahana andeha hamono an'ilay tovovavy. Tsy tapitra kory ny saika holazain'ilay niteny farany teo no nigaona tena tapokandro ny vatony tsamitady. Indro aloka ray tery alavidavitra tery nanotikodina mafy ny pilotra teny an-tanany ary namotsitra ny vato-kilonjy. Nandrivotra fitany indray ny vato fanondroany ka nanamotsana ny tahavany indray tamin'izy telo lahy nangehany anja. Izay vo dia nidaraboka ary tsy afa-niarina intsony. Izany nararotin'ny anja ny lanaingana teo. Ry zalahy koa ny somaritaka sy ny famoivoy be ihany samy namonjy an'izay lalakan-dosirana sady ny orakoraka mafy. Le mpitoraka an-tsamitady. Hoy anja mipararehetra mbola natahotra mafy. Le mpanavitra tsy fantatra. Ianja. Hoy ny feo an'ilay mpitoraka an-tsamitady tamin'ny feo entitra.
Mandehana ianao mamonjy ny tranon'ny kakarakoka izao dia izao ihany. Matahotra re tompoko lahy io. Tsy sa mandeha irery ihany aho. Ny andro koa ty manompoka ho maizina. Tsy izy anja. Mandehana vonjeo ny rabenao fa tsisy aninona anao koa reny an-dalana eny. Misaotra anao indrindra tompoko. Vonjenao hatrany ny tenako hatramin'izay. Iza re ianao tompoko lahy? Mindrenao aloha ary mitody ary aza manatrika. Ho avy eo anoloanao eo aho. Efa tsy namandaran-dasy vavy intsony ny hariva tamin'izay. Nelanela ny anja sy ilay olo tsy fantatra mpanavitra azy koa nisy teo eo amin'ny 10 mandingana teo. Akory ny atairandra zazavavy no niodina izahan'ilay lehilahy namonjy azy fa efa nidify tsy tazany intsony rangahy. Niverina tao an-tsainy indray ny orooro noho ny tsy hitany teny intsony ilay mpitoraka an-tsamitady ka iny izy niazakazaka niala teo hainga namonjy ny tanàna ary tsela dia nidify tany anaty haizina tany. Vatan-dehilahy telo no nitsirara teo amin'ny tany. Ireo ny voatoraky ny vati-kilonjy teo raha saika hamono andra zazavavy. Efa lasa elaela anja vao nipotra avy tao anaty aidava ilay mpitoraka an-tsamitady ary niondrika teo amin'ny iray tamin'ireo nidaboka teo mbola nietsika sy mbola nahatsiaro tena. Iza naniraka ny lahy hamono olona toy izao azy? Hoy ny feony entitra andrambotra ny lamban'ilay jiolahy. La zao aingana raha tsy te ho tapitra ny hainy lahy. Okare tompoko lahy azalana reny haiko e. Okare. Valeo raha mifanontaniako e. Ngiara-tremba sy ny andremba vety re tompoko. Ireo no tena naniraka ny hatrano voalohany. Izy ireo no napakanay ny volan'ny kakarakoka tao an-tranony. Ho vavolombelona lahy raha misy ilana an'izany a. Fantatro tsara koa momba ny rehetra. Mipetraka eny amin'ny tanànana Ambohimarina lahy. Fantatro mba amin'ny anaran'ny lahy. Jao. Namonjy nanary tena ilay lehilahy. Mafy loatra ny torabato nanamontsana ny tavany ka tsy tafarina akory dia nilofika indray. Ilay olo tsy fantatra kosa namindra moramora ny zotra miady namonjy ny tanàna. Efa tena maizina ny andro vao tonga teny amin'ilay toerana tokony ampitany levany ireny rano ireo mpifofon'ny ainy. Lasa ihany ny fotoana, tonga ny manokom-bary olona, dila ny homam-bary olona, efa ho avy ny mamela tsihy. Tsy mbola tazan'izy rehetra teny hoe ihany ilay tovolahy. Efa nanitsaka ny vavahady miditra ny tanàna kosa anja, amonjy ny tranon'ny kakarakoka nandritra izany fotoana izany. Efa tonga ny alina vao tonga teny akaikikaiky ny vohitra Ambohimarina izy. Nangina be ny toerana rehetra nolalovany. Mbola endratrendratra be ihany ilay tovovavy. Mbola tsy afaka ihany ny tahony teny amin'izay nandehanany rehetra teny. Taitra mafy indray izy. Saika safotry ny fiontanana nahita lehilahy maromaro tokony ho 10 mandingana avy teo amin'ny nisy azy. Reny tsara manonona ny anarany sy ny anaran'ny leva reto andehan'olona. Saika avy hatrany dia anatona ireto lehilahy vitsivitsy izy sangy ny ahotra indray no nandreny teny nalokan'ny vavany izy ireo. Na tsy tao an-tsaina amaneritrery ny velively aza ny iaino resak'olona dia toa tsy nampandry ny lohany ny feo reny teo. Noho ny inona nitsaitsaika fatratra ilay tovovavy, tsy tazany retsy varindrisaka koa noho ny aizina. Niafina nankatoerana tao ambadiky ny hamontana iray lehibe azony niainona tsara ny zavatra nambaran'izy efa day izy. Sady nitsirika kely ihany tao anaty aizina tao, nakasary an-tsaina ny bikabika sy nitsanganan'ireo mpitafa nijomojomo tamin'ny andro alina. Reny tsara avokoa ny resany, fantany tsara koa ireo efa da, nijohy mora ny ranomasony ary saika nahatorana azy ny atairana sy ny alahelo. Rainy no anisan'ny iray tamin'izy efa da ny iray tsikombakomba tamin'ny fanankaramana sy fanarahana olona mono azy sy levy. Ireo 3 lahy hafa moa dia nivady tany, ny mpanosondoha ary ny ndrimba venty. Hoy izy nitolona nieritreritra ny azona mafy ny feo antsy sefosefo noho ny ranomasony tsy netiny janona. Tsy napoiziko. Dia sahany dada ve ny fofoniako e? Tody tsy mampino ao ny zavatra reko navoaka ny vavany. Efa misy vatan-dehilahy maromaro koa no miandry fotsiny ny akaran'ny leva eny amorona akaiky ny tora-pasika miakatra makaty Ambohimarina.
Ena reno ataoko hoe ampandehan-kiakarakoka varesa tonga dia andeha verina iodina ny voatra ka hamonjy any levany amorony. Sady reraka mafy koa nefa izany ny drefina tanteraka. Ndeha laza mikaiky ihany aloka. Sady mba afaka ny mety horilotra ihany koa izy amin'izao zava-toy izao. Tonga dia ho lazaiko azy avy hatrany ny anaran'ireo lohandohan'olon-dratsy eto Ambohimarina. Hitako moa tsy nisy olona tonga akoriko. Tsy nisy mety nandeha angamba ny olona tao an-tanàna fa nisakana ny vaditany. Ny vaditany koa tsy nanisandreo olon-dratsy ka. Hikaiky irery. Sady efa antitra sy reraka ka mety ho natahotra koa. Ka tsy nandeha namonjy anjafo kely ny teny amin'ny lava-bato. Misaraka samy nanana ny lalana izy Evada no ny avy ny voro mangina teo. Samy nierikerika sy nitotodika izy rehetra mandra-pidifiny. Toa nakatoky tsara fa tsy nisy nahita ny dindinika sy ny teti-dratsy ny fanaovana. Noho ny nahazo antoka tsara ianja fa lasa efa tsy teny hoe intsony ireto olon-dratsy, dia nialangana tao ambadiky ny amontana izy ary nanara-tsisy ny nanaraka lalankely maizimaizina mandra-pigado ny tena tokotanin'ny kiakirakonka. Nivoaka ny iriky ny azom-baravarana ny taratrafo avy tao atsimo-patana. Fantatry anja tamin'izay fa efa teo am-panokonan-kanon'arivo Ingabe. Tsy nisalasala izy avy hatrany dia nandomba-ravarana. Zovy Ingabe somary nikohana kely tao an-trano, namonjy namindra nanatona ny varavaran-kazo. Reny anja tsara ny famindra ny to nidreodreo sy ny tsingozaoza ka nanjombony ery ny endriny sady namaly any Ingabe. Zay ihany rery dadabe ah. Hoy izy kendakenda toa maina mba amin'ny tendany. Ianjy. Somary nidritroka kely ny hidim-baravarana narahany lela varavarana nivoaka ny tafitafy. Nididrainga ny rakala kely, mbola endratrendratra ary niantoraka teny amin'ny lehilahy antitra nanao ranomaso avozona. Azafady anaka, efa naposika any fa tsy maintsy ho todety ianao. Izany lazako tamin'ny hotelia tsy mitanana ankeo hoe tsy matimaty foana tsy avelan-janahary ho faty izay manao ny marina. Ary nakaizy lefa tandomidozy izy ry dadabe ah. Tonga tany tokoa izy ry dadabe ah. Nanavitra ny ekindray. Entoany aminy ny fisaorako sy ny fankasitrahako azy manokana. Sitraka enti matorina nataony tanay ka hovaliana raha maty ahy. Ary natsovovalinay aza ao Andriamanitra andrena nahary amaly ny soa be vitany. Fa mba iza tokoa ny tovolahy indry dadabe ah. Tsy afaka ilaza aminao anako. Efa ny fepera mafy mba tsy ilaza na amin'iza ny anarany sy ny momba azy. Efa nanaiky ny fanekena anaka ka tsy hivady be rano ah. Eny ary raha izay ny fantatro fa mety ry dadabe ah. Mba liana mafy ery nefa mba tia halala ny lehilahy. Mbola halala azy ianareo anako. Tena minsy mananteny izany mihitsy ah. Mbola ho avy ny andro e. Engany ery dadabe. Dia inona no ataontsika izao ry kiako? Tena manahy mafy ny amin'ny ainy leva ka. Ny dadabe sady raha mba fantatrao mantsy fa anisan'ireo olon-dratsy mifofony ny aina sy leva koa dada. Ka ahoana tsara hoe anaka? Hoy rakonka ny vandravandra ny atairana. Indrana fotra ve? Endrery dadabe toy ny ovakimbaratra raha nandreny feony. Tena izy mihitsy rery kiako. Lozinina kory izany lazaina ho azany ry andro. Dia tsahany ve ny anao an'izany amin'izany? Fa taizany nafantaranao an'izany? Teny ampidirana ny tanàna ary kiaka. Niaraka tamin'ny tao koa ny vaditany. Ratrema mpanozon-doha ary ny andrimba venty. Ireo olona niseho ny karakara tamin'ireny fampinoamam-be ireny ry kiako. Tsy napoiziko mahay tsara vela tsy toy izany ireny olon-dreny. Ka nitambazako vola be izy ireo tamin'ireny anako. Han'izy rehetra ny nainana fitoetra sy mody nana tsaratsara anao. Ny tao anatin'ny fohamanieritreriny nefa maizina dia maizina. Efa manomboka versady ny fitenin-drazantsika manao hoe aleo ve tsy kalakalam-bola toy izay ve tsy kalakalam-pihavanana. Mampalahelo ry kiako. Fa ino ty ataontsika e? Tsy misy fotoana tokony ho veritsona ange izao mandray mitony valala aza ry dadabe e. Manahy mafy ny amin'ny ainy leva.
efa ndrasin'ireo olon-dratsy eny ampitandrendrano miakatra makaty an-tanàna ange izy zao e. Izany ndraiky nolazain'ny dada sy ireo namany tery ampidirana ny tanàna. Aoka aloha somary akasaina tsara anako. Tsy azotsika ataony manao hevitra tefy maika fotsiny a. Efa masakara teo ty ny vary. Mbola misy anana kely azotsika mianaka ilaofana tsara koa ao. Ho fatin'ny olany any izy zay rikako. Fantatro koa fa reraky ny anoanana izy any izay. Vela tsy maintsy mandray ny hevitra anaka. Tsy maintsy misedra ny mafy indrindra ihany koa. Avy tsarovy a. Fa tsy misy maty tsy amin'ny androny. Ka zao no ataotsika. Ianga rehefa avy omana. Ianao a mijanona eto. Reraka mafy loatra mantsy ny fijeriko anao zao a. Hatsatra dia hatsatra irina ny endrika ao aza. Ny fijerinao jereo fa valo arika. Aoka mba anjarako ny amonjy anjafo keliko amin'ity indray mandeha ity e. Tsiry tatabe a, hiaraka aminao a. Tsy reraka izany a. Tsy anaka, aza miteny tsony ianao a. Loza nge no setraina any e. So mahita loza zany fa mijanona makaina loha e. Efa be loatra izay atambosaika nahafaty anao izay. Nanaraka amboky ny tenin'ny Kiaky ihany anjana dia tsy neken'ny eritreriny aza ny fanapahan-kevitry ny Gabe. Ny nakaninainga ny lehilahy antitra ary nivoaka ny varavarana rehefa avy namepetra sy nanafatrafatra anjafo kely ny tsy hiala tao an-trano mandra-piveriny. Ny azakazaka nampandreny loholona sy ny teny amin'ny manodidiny ny Kiaky raha vantany vao avy tao an-trano. Nolazainy ny tsambaratelo ny tantarain'ny anja taminy tamin'ny nataon'ireo mpitondra fanjakana tao an-toerana ka sady talanjona no tezitra ny olona. Nambarany Kiaky azy rehetra koa ny toerana tena morom-pasika iandrasan'ireo jiolahy ny fiakaran'ny leva-zavokely ny tanàna. Tsy vitsy ny eritreritry rehetra jiolahy. Nanakevitra ny hiakatra ny tanàna tokoa ileva. Ny epoka ny afina tery ampitan'ny renirano tokoa izy noho ny tonga teny amin'ilay faridrano marivo azo iriboana be torapasika. Ny andry ho tapomandry mihitsy ilay tovolahy vao nitany vavarano. Nihevitra izy mantsy fa tsy hisy pahita intsony amin'izay ary afaka tsara nilaza amin'ny mpiray tanàna ny lozany andra taminy sy ny vonin-kanondro ireo vatan-dehilahy vitsivitsy fantany endrika sy fantany anarana ho anisan'ireo olon-dratsy sy mpamonoolona nikatsaka ny ain'izy sy anja. I baribary amin'ny mpiray tanàna sy ny mpiara-monina ny marina ritra ny oalina. Hoy ny eritreriny sendaotra sy feno azy sorana. Adio tanteraka eo mason'ny olona sy eo mason'ny Kiaky amin'izay tsy ary anja manomboka rapitra. Nanomboka nirobo-drano izy noho ny azoazo ny an-tsaina fa tena efa alina dia alina ny andro. Silabolantsiana kerinandro no toy ny fanelo nanazava ny renirano. Nandefa taratra nanjepizepy na somampisampikely ny tontolo sy ny voary izay tazanina. Ny ampitany lamina tsirotsitra kory leva ary indray mahamasapatsamonja no fotoana laniny dia tafakatra teny an-tanety izy. Ny banaky ireny fa mindra ny tongony niakatra hitody tao an-tanàna. Tsy fantany mantsy fa mbola tsy niala kory fa niandry hatramin'ny fiaviany tena takotakona teny ireo tsy maty voalavo akibo nanao azalambo azy hatramin'ny anikeo. Tsy tao andohany velively ny velam-pandrika efa niandry azy. Vao nandeha kelikely avy teny amin'ny moron-drano ka saika hanao hitsin-dalana anaraka lalankely izy no taika mafina ary gady tongo dehilahy vitsivitsy tao aorianany. Tamin'izay indrindra koa no nipotra tampoka teo anoloany ny vatan-dehilahy maromaro hafa. Vetivety monja dia voadidin'ireto olon-dratsy ilay tovolahy. Aza mihetsika tsony alary leva. Zao elahy vao tratra tsy afa-makaizy tsony. Asisy tombohy lefina amin'izao zalahy. Tsy nandro kosa ny sainy anja. Vao lasa kelikely fotsiny ny Kiaky rakonka dia nivoaka ny trano koa izy. Tsy fantany akory izay nalehan'ny lehilahy antitra ka avy hatrany dia nanitsina keny amin'ilay moron-drano fiampitany izy. Tena andalana izy vao nitebiteby noho ny fahasahiny. Namelo mafy koa ny atsika ka toa vao mainka ampitombo ny ofitrovitry ny tenany ny tafilamba kararavina. Efa tafavoaka lavitra ny tanàna Nambohimarina raha zazavavy tamin'izay. Efa takatrantso avy teo amin'ny misy azy ny moron-drano fiampitana. Ny ondratra izy nandray miorakorakolona maro. Talanjona ny tenany nahita fanilo marobe teny rehetra teny.
Ny fokon'olona tao an-tanàna nampandrenesin'ny Tiakarakonka reny hitany andeha hamonjy an'ny leva tery amoron-drano ireny. Voasaika ikiribiby handatsaka ny ain'ny leva reto olon-dratsy no nirimirimy nentin-drivotra avy any ny vato-kilonjo ny fandimby nanjenjina ireto jiolahy. Le olo tsy fantatra mpitoraka an-tsamotady. Hoy ny feo an'ny leva namonjy nandrilika tamin'ny tany aingana. Avotra ihany ala. Ipotra amin'izay marina. Nirifatra nandositra reto olon-dratsy sange tsy lasan-davitra akory dia voasambotra ny fokon'olona ny ankamaroany. Izay mbola niezaka nanao amboditsoka ny tady lalana hiporitsaka dia voatoraka ny vato-karanana avokoa ka lavina raisim-potsiny. Niazakazaka nanao tongotra katoka avy any anja izany savorovoro. Tazany tsara ny tarafin'ny tarabolana tsy nahatsikaritra ny fiaviana akory, mbola mampisavilivily sy nanodikodina ny antsamotadin'ilay olona tsy fantatra. Nakatoerana somary niafinafy ny rakala kely ary niezaka namantatra ity olona tsy fantatra mpanafitra azy roa. Nosembanindraona nefa ny volana tamin'izay ka nanano sarotra azy ny namantatra an'ilay lehilahy. Izy tsy sananatona akaiky raha teo fa nitakoko tao ambadika nongonongo avoavo iray. Lasa nitsidina indray ny vato nikendry ny olon-dratsy afa-niporitsaka. Raha mbola variana teo ilay olona tsy fantatra mpitoraka an-tsamotady dia tsy nampoiziny akory ny fiavian'ilay tovolahy iray avy tao an-damosiny. Nakatoeran'ilay tovolahy ary nanao antsoroka ny basiny nikendry ilay mpitoraka an-tsamotady. Tazany anja tsara ny saika ataony noho ny afaka ny andian-drahona nanembana ny silabolana teny amin'ny habakabaka ka niantsoantso mafy izy. Tandremo fa misy mitady tivitra anao Hoy ny ikany nanakoako nandokan'ny aiziny. Ny poka nanakoako ihany ny basin'ilay nitivitra azy. Ny tselatra nanazava indray ny mpimaso ny loasa ka nanaitra ny olona nitondra fanilo efa tsy lavitra intsony. Ilay olona tsy fantatra mpitoraka an-tsamotady kosa ny kamafy. Nijanona tampoka teny am-piodigodinana ny an-tsamotadiny ary nilasaka tamin'ny tany. Somary nivembena kely izy vao lavo moramora ny osom-bovoka. Lavo lay mahery. Mpamon'olona! Hoy ny orakoraky anja niantsoantso ny olona sy nanondro ny lalana nandosiran'ilay mpitifitra teo. Sady nanezaka ny azakazaka namonjy an'ilay mpitoraka an-tsamotady tiano fantatra hatramin'izay lavo voatify basy. Nandohalika teo anoloan'ilay lehilahy izy ka akory ny atairany. Fa Tiakarakonka dadabe zay tena tsy napoiziko. Hoy izy ny gogogogo tao zazakely. Kako valio re ianao ainy nanafitra ny aiko sy ny ainy levatra amin'izay. Hoy izy nanao an-dranomaso avozina. Ianja. Hoy Kaky tamin'mpeo reraka sy efa fariparina. Aizy nijanona tany an-trano iray akory ianao. Aizy leve. Efa misambory ny fokon'olona reo efa arangory fototsy ny hafa tamin'ny fifonany ianareo anako. Aza miteny be loatra aloha ianao ry Kaky. Fenora daholo ny lambanao. Matoky fa tsy maintsy ho velona ianao akapisikidi maizy sy leva anasitrana anao. Tsy anaka. Tsy misy azonareo atao amiko tsony. Vita ny ditiko taminareo izao faly ankehitriny fa olona afaka nareo roa eo anatr'izay fiarahamonina. Faly fa mifankatia marina tokoa nareo sy leva ary fantatra fa vonona eo amin'ny fiainana nareo roa. Mifankatiava tsara nareo manaka. Izay no afatra. Dia veloma izany zanako izany. Izay ny tenin'ny Tiakarakonka farany dia nilofika nandaon'ny tany izy. Nanezaka niakatra tamin'izay anja nanala ny lohany sady nanohana ny gabe no nanakofokofoka azy sange efa niala ny ainy. Niazakazaka avy ihany koa sy leva talanjona nahita ireo olona vitsivitsy nitangorona teo amin'ny anja sy ny fatin'ny lehilahy antitra mahery fo. Anja! Hoy izy nahita an'ilay zazavavy mbola namihana tamin'ny ranomaso an'ilay lehilahy antitra. Fa misinina. Matatabery leva. Maty izy. Hoy ny feony nidradradrada tamin'ny ranomasona nangantorana. Tiferin'olo tsy valina izy raha teo ampitorahana andreo tsy lasaka andositra voasambotra fokon'olona. Rehefa nifanankanan'ny fokon'olona sy nenjena kosa dia azon'ny olony ny aliny ny any ilay tena fanetrobe sy atodon'ny kotrika ny famonoana ary nitivitra nahafaty an'ny Tiakarakonka.
Nataon'ny olona tambabe tamin'ny torabato sy ny velikibay ary tsy navelany raha tsy rotodrotika tanteraka tsy nisy nijerena intsony. Efa nanary aina sy tsy netika intsony vao afaka ny fon'ny mpiray tanàna. Notsolovina tamin'ny fanilo ka io setra efa toritory sy maty tanteraka. Nahatsiravina ny nijery azy. Isetra no ny fofony ainy anja hatrany am-piandohana. Tena nihevitra izy fa nampisaviany io tovovavy io sahondra olon-tiany. Izy moa mpanan-karena sy zanaky ny mpanefo Efra teo ka mora taminy nanan-karama olona eny hatramin'ny rain'ilay zazavavy aza mba hamono ny zanany naterany. Nipoitra tamin'iny alina iny ny marina rehetra. Samy niaiky ny elony izy efa dahalo andohan'ny mpisorona nasainy setra namolavola ny teti-dratsiny rehetra. Nefa Hoy anja tambadiny. Mahatalanjona ny toetrany olona. Zany ny fiainana ry anja. Tsy napoiziko hoe be fitiavan-janaka sy be ripoto ireny tompoko latadabe iny. Tena tsinotsinontsika eo anatrehany. Iza moa no anapohandreny zava-nitrango ireny? Sambatra ery izy ry leva sananao sorona ny aina dia iny izy efa zoky olona iny aza ho antsika taranany a. Tsy ho atony antsika mandrapikipo masontsika ireo fahasahiana sy heritsainana ananana mba hamonjena ny aitsika. Indrindra ilay hafa ny tamiko farany indrindra taloha nahataperany ainy dia ny hoe mifankatiava tsara. Sofianatra koa ireny nataony teo amin'ny fiainantsika ireny. Hery lehibe eo antsika sady lova sarobidy tsy voavidy vola. Mendrika alaitahaka ny toetra nananankaka ry anja. Iza moa no nahalala fa iny lahy antitra nijereny ivelan'ny mangozozo sy efa koka ny taona iny no ilay olo tsy fantatra mpitoraka tsamitady. Ny farana teo ilay mpitoraka an-tsamitady. Nosoratany Heraldo Claude.